Salut daholo nareo. Salut, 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 salut daholo nareo any amin'ny tranonareo, any tokantrano any avy. Alefa son j'aime, alefa son cœur, alefa son rehetrarehetra. Donc raha nareo mariky nareo a, de mipazoko a très ultra signalé de be koa ny olona manenjika zay na tonga ny Dylan hoe il a décidé de nareo tiako tenena hoe de se mettre en retrait amy les combats. Et c'est pareil pour PTP, il se met en retrait. Zavatra hitantsika koa hoe ny olona nytolona même pas 10% tafiditra tao anatin'le fitondrana. Nalainy mpanao politika daholy a ny place-ny olona nytolona rehetrarehetra. Tsy hoe tao amin'ny olona nytolona tao de hoe mbola Gen Z daholo be, tsy ny be de be ny Gen Z atao fa Y na be da be koa ny X atao, fa noentina tamin'ny Gen Z. Ny zavatra hitantsika koa de ny tsy nahitatsika olona mpanao politika nidina niaraka tamin'ny jeune, na hoe tsy nahita renforcement sika, na tany amin'ny TIM zany a, na tany amin'ny FOSY zany a, na tany amin'ny HVM zany a, tsisy renforcement fa Gen Z fotsiny teo. De ny zavatra constatentsika au final de ny zareo samy mitondra ihany a no maka ny fitondrana, de ils écartent toutes les personnes hoe niady sy ny tolona, tena hoe niady hoe ny tolona. Même Fanirisoa tamin'ireny a, elle a failli se faire écarter. C'est pour ça que j'ai fait des buzz et tout, mais elle a failli se faire écarter. Ny zavatra tsy naeritreretintsika koa tamin'ireny a, de tsy nieritreretintsika ny après hoe rehefa azontsika amin'ny fitondrana de reto daholo ny olona mitondra. Jerenareo tsara fa nila fotoana be dia be mihitsiny a ny ndre le gouvernement io no nitsangana. Tsy hoe tonga de nitsangana. Za zao ohatra zao hoe manao za tsy na manao ana liste électorale amin'ny mairie ohatra zao hoe maire anay zany manao liste électorale hoe zao zany, zao daholo no anina, de tonga de tenena hoe reo ny olona is'occupe an'ity, is'occupe an'ity, is'occupe an'ity. Nefa tsy zay a ny fandehany tany Madagasikara, fa tena vao teo vao hoe maka CV, maka zao, maka zao, hitanareo, de teo daholo, de tafiditra teo daholo, de refondation, tsy refondation fa refondation, tsy refondation zavatra nataon'ny io gouvernement io fa refondation. Foza daholo, 60% foza, 60% ny olona ao anatiny ao zany foza. De aiza moa tsika Malagasy ny midiso zao a? Efa au bout de firy jour zao? Efa tsy au bout de centième jour, même pas centième jour, ouais, presque au bout de 60 jours là nous sommes à lésés, c'est-à-dire que ny zavatra nendrasantsika tamin'io fitondrana io a tsy mifanaraka amin'ny zavatra tediavantsika. Misy no miteny hoe avelao izy ana satria de toute façon ny communication foza, prédateur mbola ao, prédateur mbola ao a, de mbola misavatsika, matahotra ny zareo hoe misy a anongana indray ny fitondrana io, satria efa fantatra ny zareo ny ratsy ataon-drareo anatin'io fitondrana io. Be dia be ny ministra, za tsy hiteny ny anarany, mahazo menace. Be dia be, tsy hoe anankiray na roa, fa misy. Forcena mi-signer marché. Za tsy hiteny anarana ho a, fa raha ohatra hoe nareo miteny hoe ah Sintiana de ie. Efa zany ny feo mandeha. Efa zay ny feo mandeha. Ny anarana koa efa omena anahy koa. Fa za mbola tsy hiteny amin'izao a, satria hoe io mpanakorontana fanjakana, mpanao populisme. Jereo izy manan-karena be any amin'ny taniny any. Nareo manaraka azy mahantra, ny olona manaraka anazy tsy le olona mahantra re olona isany a. Fa le olona nianatra sy le olona misaina daholo. Tsisy olona hoe raha ohatra hoe olona manaraka anahy de olona manana réflexion, de olona nieritreritra, de olona nanao université. Fa tsy misy olona hoe tsy nanao ininona zany, hoe tsy nianatra zany. Nanana a minima de fianarana ny olona manaraka anahy eto, de hoe manana ny standing zany. Avereniko, olona manana ny standing ny olona manaraka anahy eto. Mody lazana am'le mitendra tsy amin'ny, fa raha ohatra nareo mijery ny statistika. De olona manakatao a, olona nianatra, olona mandeha université a no manaraka ana eto, fa tsy misy olona misy ny hoe doma manaraka ana eto, satria mila matakatra be a vo matakatra ny zavatra teneniko eto, mila mieritreritra be a vo mahazo ny zavatra tiako tenenina eto. Donc mampime be le compte corruption iny hoe miteny hoe ah zao ny olona manaraka ana de olona manakatao. Misy a directeur général de service, misy a secrétaire général, misy a ingénieur, misy ny olona rehetrarehetra, fa tsy olona vendrana no manaraka ana eto. Mila olona mahay misaina vao tonga eto amin'ity page-ko ty eto. Mila olona nanakatra sy namakafaka zay vao tonga eto amin'ity page-ko ty, fa tsy olona dondrona ka tsy navita ny fianarana, tsy navita ny fahaizany, tsy ny anampiakatra fiainana zany tiako tena. Raha nareo nahita foana hatramin'izay ny olona aseho aketo, olona tsy ny anampiakatra fiainana sady tsy ny anampiakatra ny atidohany. Donc zany ny olona manaraka ana eto a, fa tsy olona le hoe oh mampamahantra kely le like olona journaliste. Raha ohatra hoe mijerena hoe nina ny mety hain'ny olona manaraka ana, de zany, fa tsy olona hoe mandehandeha ary olona mpanao politika, olona mahay politika, mila mahay mamakafaka, olona namaky boky, ny olona mitady ampiakatra ny fomba fisainany ny olona manaraka ana eto. Olona ankizy mianatra any amin'ny université no manaraka ana eto, olona misy saina zany, fa tsy olona hoe n'importe qui. De hoe il faut que tu sois je suis pas reconnaissant qui que ce soit. Zako nampiakatra ny arenako, za tsy nangataka ariary tany amin'ny olona tany na tany amin'iza tany hoe omeo vola sa omeo zao aho. Za nampiakatra ny arenako a amin'ny hatsembohako. 23 ans zany efa nahazo appartement anankiray, fa aza mampime akory akia ihany akia tsika mahita izay fihetsika ireo indray e. Araka ny ngay veriny zareo fa hoe ohatrany zareo daholo ny olona hoe na nanaborizaka pataloha nahazo vola, ny atidohanay no ny asa, ny atidohanay no nanao nampiakatra ny fiainanay, tsy zavatra miborotsaka teo. Donc mampime ana le olona le miteny hoe zao nataony zao na, mais en fait, en plus ya la moitié des choses, c'est faux. Porofon'izany, jereo tsara Rakotovao zao a, il était ingénieur de recherche, maintenant il est directeur technique, voilà, IGE. Moi, je suis contrôleur de gestion, donc je suis IGE aussi. Fa ny tiako tenena hoe zany daholo ny olona manaraka ana eto, olona avy any Canada nianatra tany zao ito i Andria Maholy zao any Canada izy, il est administrateur, fa manaraka anao zay mihitsiny. Ny olona zany mieritreritra sy manambany an'le ny olona matoa ny olona tsy mifangaro ohatr'izao zany teneniko anareo zany, ny olona tsy mifangaro am'zany. Za tsy mifangaro amin'ny olona tsisy dikany, sarotra be amiko a, je ne peux pas voler avec les pigeons, sarotra be amiko mihitsy iny andeha hifangaro amin'ny olona tsisy dikany a sy tsy misaina, c'est très difficile pour moi. De ny olona namako rehetrarehetra eo a, c'est pareil, olona nianatra, olona nanao fiainany na tafitany fiainany a, na vita entreprise na vita an'izany rehetrarehetra zany a no manaraka ana eto, na hoe olona mikendry a ampiakatra ny tenany. Donc aza manenjikenjika mihitsy ny followers-ako, fa ny followers-ako olona manan-tsaina daholy. Cynthia, soyez heureux de te voir. Excellent dimanche, très cher. Jacques. Fohizo foana marina, tohizo foana marina tsika tsy le olona le hoe nandehanina fa hoe mivendrana be ka tsy any nieritreretiny sasany mantsy ny olona ty andafy de hoe olona mahantra kely daholo, de mitsilopilopy kely daholo. Non, ny izy le mianatra no mahantra kely ohatr'izay ngamany, fa rehefa izy matafavoaka amin'ny fianarany de manan-karena izy, satria izy miasa sady io zavatra io tsy hoe nangalarina fa tena hoe araka ny hatsembohany. Hoe raha zany tena marina mihitsy zany tenenindry zany. Za aloha na mbola raha oa za ko miresaka, hitanareo tsara fa za miresaka amin'ny copains, copine eto isan'andro a, fa tena hita hoe manana niveau intellectuel ambony. Fa le olona le fozafoza re miseho mizesta hoe kala makorely ty, tonga de kobony copains, copine rehetra, copains, copine fotsiny ara, de efa mahita hoe he, io indray sy deta fa tonga eto amin'ny page ny Cynthia ataonay mihinany tsy fihinany. Na tsara tsy manao anazy a, ny copains, copine efa manao anazy, satria de toutes les façons mila miratra koa, il faut taper, mila kapohana ohatr'izay zay hoe miratra amin'ny masony sasany. J'ai vu ton article, très cher. J'ai vu cet article, ce long article et tout, et je vais le laisser là, parce que c'est intéressant. Ni l'ordre suprême du commandement des directives opérationnelles. J'ai vu ta proposition de loi. Coucou. Resao ireo mpijapy train ireo fa manimba tolona. Tena manimba tolona mihitsiny. Sady zay ah mbola foza 60% hoe napetraka anareo, fa ina marina de davinareo olona tsy hanao ininona. Ozy izy Machiavel zay hoe rehefa ianao a, satria ianao raha président napetraka anay vahoaka teo amin'io toeranao io, rehefa ianao ny vahoaka mametraka anao eo a, de ianao a manana obligation manaraka ny tenin'ny vahoaka, manana obligation. Raha zany ianao de mitsongilana ohatr'izao et je donne pas cher hein. Ce sont des histoires hein, racontées par, tu sais, le prince de Machiavel, ndana li ndana vakio. Mais je raconte pas d'histoire. Rehefa ianao a no man, rehefa ianao no tsy manaiky, rehefa ianao tsy mitondra ny zavatra hetahetam-bahoaka nefa ny vahoaka nametraka anao eo a, de sarotra kokoa. Fa rehefa ianao a nefa nieritreretin'ny vahoaka hoe tsy hanao ininona, fa hoe io vendrana be io, toute façon efa miaraka amin'ny io, tsy hanao zavatra ho antsika zany, ka manana effort hoe hanao zavatra ho an'le vahoaka, de ereo zay tian'ny olona kokoa. Nefa ny placenao raha président le anankiray, placen'le olona le hoe mila mamaly ny hetahetam-bahoaka, ny zavatra atao nefa tsy refondation fa refusation. Ny pression amin'ny ministre anao a mampime be zay olona tsy manaiky rehetrarehetra. Jerenareo tsara, za tsy teny hoe ministre iza no asorony eo rehefa ohatra zao hoe au bout de 2 mois, fa jerenareo tsara fa le ministre le tsy nanaiky a no natao napetrapetraka any zareo, satria hoe ny olona hony tsy atao ny. Moi, je vais rien dire parce que raha ohatra miteny hoe ah ty manao ana fotsiny, manao ana, non, j'ai les éléments en train de ministère tonga. Mankasitraka Cynthia manaraka anao hatrizay, bisou be ndry chéria izany i ah Ramiliarson, coucou, cœur sur toi. Coucou, c'est leur arme pour te détruire. Ils seront toujours là car ils sont les perdants dans l'histoire, mais nous aussi, les jeunes ne veulent pas plus vivre comme à Madagascar. On ne veut plus vivre comme à Madagascar, on ne veut plus vivre. Tu sais, la seule chose, c'est qu'il faut que Madagascar change. Et il faut que les dirigeants changent. Et il faut mener vraiment un changement. Tu sais, ny problème anty Michael aty miteny hoe refondation, mais il n'y a pas de refondation, c'est que des réformes esthétiques. Nous, on veut une refondation totale. Raha ohatra nareo mieritreritra hoe lalàna tsika, efa misy daholo ny lalàna momba an'izany a, fa ina fotsiny natao a, napetraka fotsiny. On n'a pas appliqué. De plus, ny raha nareo nahita liberté d'expression mbola ohatr'izao firetina, satria mbola misy amin'ny prédateur ao. Liberté d'expression mbola firetiny zareo, nefa io no nampimenimenina antsika rehetrarehetra. Raha tadidinareo, za ko ny teny hoe eh mividy na ara vidy amin'ny prédateur ny zareo a, maninona tellement no caresena dans le sens du poil loatra ao, de kopinareo zay fa mbola mandeha zay prédateur, de mbola ampiasain-jareo zay prédateur. Olona raha ohatra izy olona tiany vahoaka, raha ohatra izy hoe tsy matahotra ny zavatra, tsy matahotra ny nefa ny vahoaka nametraka anazy teo, fa manisy nga izy mahanjatry no mbola ampiasa, mbola alefa ampiasana ihany prédateur, fa nga zareo mahanjatry no ampiasanao ihany prédateur, na mandeha io na tsy mandeha io, de toute façon ça va tourner quand même. Ny olona rehefa tezitra de tsy maintsy maneho ny feony, ny olona rehefa te hanao manifestation de tsy maintsy manao manifestation. De plus, la loi contre la diffamation là, moi je me dis, normalement ça doit être du droit privé. Fa maninona le efa any pénal io? Ça détruit aussi la liberté d'expression, manimba ny liberté d'expression ny vahoaka koa io. Zao fotoanany amokana ny zavatra rehetrarehetra ao anatin'ny fo zay naharary, zay tsy nety. Non, mais za koa tsy le hoe olona le hoe andeha rodaniko daholo. Za, vous connaissez très bien déjà mon signe astrologique, je suis vierge, c'est-à-dire que moi, je suis pour la construction, je suis pas la consolidation. Et s'il y a une refondation, je ferai la refondation. Cependant, raha ohatra hoe tsy manaraka an'le lina, de tenenina eto ihany hoe tsy mety io zavatra ataonareo io. De mba raha ohatra nareo tena hoe tia ny vahoaka ary mbola hoe mbola ny vahoaka nametraka anareo teo, de arao le izy, aza manao an'le zavatra teneniny vahoaka hoe tsy mety io. Ny fahatsaran'ny be mihitsy ary ianao tsy tafiditra tao amin'ny gouvernement io mihitsy, mahasaky miteny. Mba asio resaka ny validation de passeport eny, disons sahirana mihitsiny. Je suis désolée, il faut que j'appelle. Non, désolée. Je pense qu'il doit voir que je suis sur les réseaux. Francis. Francis, je suis sur les. Luc! Luc! Prépare-toi! Il faut que tu te prépares. Je sais pas. Désolé, hein, vadiko miantso anahy, de c'est bon. Inona na akino no irarahina an'izay mpanatsikera zay mihitsy, tsisy raharahintsika an'izany, fa ny zavatra mampime anahy fotsiny hoe za, je vous invite à partager au maximum ny zavatra teneniko eto. Je pense qu'il y a Jean-Luc. Jean-Luc, j'aime bien ce qu'il fait parce que lui, il a été très rapide à être conscient de ce qui s'y passe. Bon, Petsambava, misy zavatra marina teneniny, misy zavatra lainga teneniny. Donc moi, tu sais, sur les sujets de Fanirisoa, je suis pas d'accord. Satria Fanirisoa tsy mipaye ny raha Andry Rajoelina mihitsiny, ary tsy miaraka amin'ny Andry Rajoelina mihitsiny, ary tsy tena hoe, honnêtement, za nahita tsy tia maizina an'ireny. Donc c'est pas possible que hoe Andry Rajoelina nandeha andohana azy. Oui, il y a eu des tentatives de corruption, certainement. Mais en tout cas, il n'y a pas atteinte à la probité. Tsy fantatro keny zany fa manja be ndry. Ah, merci ndry. Eh, j'ai mis une robe. J'ai mis une robe. Tu vois. J'aime bien. Tsara rehefa mividy akanjo de ataoko ngezangeza ny anako. J'aime bien quand c'est un peu large sur moi. J'aime pas quand ça serre mon corps. J'arrive pas à me tanareo, comme j'ai des mouvements et tout. J'arrive pas à être ianao ary tonga taty tsy nandeha taty amin'ny gona tsabo kanefa reo tena ilaina jerentsika daholo reny ka za tsy ne zany hoe tsy hoe ana fa za sady miasa, tsy hitanareo ny asako. Ça me prend du temps, de raha ohatra hoe fantany ohatra de fantatrinareo tsara mihitsy ny ary raha nareo miasa anatina hoe resaka hoe ana financier, de fantatrinareo hoe département financier na ohatrany, de fantatrinareo hoe c'est les comptes la fin de l'année jusqu'à mars, de enjana be. Donc c'est koa mahatonga ana tsy de hitanareo amin'ny na moa tiako tenenina amin'ny manao live na ohatra zany, na zao za vao manao live indray, satria en fait fin d'année, à partir du mois d'octobre, novembre jusqu'au mois de mars, enjana. Après, tu respires un peu, mais voilà quoi. Mankasitraka tompoko kokoa ndry. Ah, za ke tena tia be manaraka andry satria mampisy motivation be ny mihaino andry, satria ianao olona direct, correct, de lasa miadmire. Oh, je t'aime très fort, chérie, je t'aime très fort. Fa esory, esory ny prédateur, mila esorina mihitsy satria tellement fa tellement no anisan'ny collaborateur, c'était des collabos à l'époque de le Andry Rajoelina. Na io prédateur io ne tsy haniny fa namono olona be de be ne io e, namono olona be de be io ne anisan'ny hoe raison ny génocide étatique amin'ny tanitsika e. Nefa zany tsy teneniny zareo mihitsy, c'est une des raisons des génocides étatiques nataony le Andry Rajoelina. Le Andry Rajoelina zany tsy hoe haute trahison fotsiny nataony fa il a commis aussi des crimes contre l'humanité. Ny olona za ngamba no miteny anareo an'izany, je suis la seule personne à avoir dit ça. J'étais la première personne à parler de génocide étatique et j'étais la première personne à parler de crimes contre l'humanité. Zay ny zavatra ratsy nataon'le Rajoelina avec ny forongony. Il peut pas faire ça tout seul, fa reo forongony reo ce sont des collabos. Misy hitanareo ny any amin'ny sud any Madagascar any, le Roberto Tinico, je sais pas quoi là, celui-là, il doit être arrêté normalement. Reny anisany condition sud any que c'est quelque chose hoe programme-ndrareo, hoe c'est quelque chose hoe nekendrareo, hoe atao an'izay ny olona vahoaka any amin'ny sud de Madagascar e, atao an'izay ny olona tsy manaiky an'io Base Toliara io e. Io mosary io ne tsy natao hoe mosary ohatrao fotsiny, fa mosary amin'ona vahoaka mipetraka eo am'le tany e. Génocide étatique, crime contre l'humanité, on ne voit pas, on n'a pas vu. Lendry Roberto Tinico mbola mandeha ihany. Tinico, je sais pas quoi, il y a pas d'IST. Reny olona rehetrarehetra zay na le Max Morin, hein, il est encore libre. Mbola mandeha ihany. Ils ont nisy olona ny maty tamin'ireny e. Nisy olona défenseur de l'environnement ny maty tamin'ireny no vonoan zareo e. Tsisy enquête, y a rien du tout. Zavatra ny fe io maty io fa tsisy enquête no nina no ny prédateur, nefa mbola io ny mbola ampiasaina ao anatiny anao, mbola manaiky ny fitondran'le Telma ihany. Telma nanao complicité, collaboration. Manina tsy hojerena zany? Manina tsy nijerena? Satria karana de miondrika ambonina karana, de hoe non, Cynthia, tu ana de ny olona rehetrarehetra miteny hoe taoko karana zao, karana zao, zao fotsiny. Raha ohatra hoe le karana taroa hoe niditra alohan'ny colonisation, de efa manana ny fokony daholo reny, ny atam-bahoaka, ny antemoro reny koa ny karana e, fa manana ny fokony. Fa reto karana tafiditra tariarina reto tsy, ça fait pas partie de l'histoire de Madagascar ny fototrany, parce que c'est arrivé dans les années 60, 70. De ozy izy nareo hoe ah, kela Cynthia, non, c'est la vérité. Nana jereo ny lisez des livres anthropologiques et vous allez comprendre que c'est zavatra marina zavatra teneniko aminareo zany. Donc maninona reto no avela? De plus, misy olona be dia be koa ny apatride amin'ny tantsika. Moi, je parle un peu des sujets rehefa tonga eto amin'ny saiko eto izy teneniko. Ny olona apatride amin'ny tantsika tokony hoe mena nationalité. Rehefa isany tsy manana nationalité vazaha na ina na ina, de mena nationalité gasy. Mampalahelo be situation ny olona apatride io, fa manina ny tsisy mijery? Efa ela be loatra e. Meo anazy ny taratasiny am'izay izy mba afaka miasa, afaka mamelona fianakaviana, fa tsy ho fatotry ny 4000. De plus, ny malagasy rehetrarehetra koa meo situation am'izay, meo situation am'izay. Fandry ty ve hoe nanantena toerana na zao hoe ny olona rehetrarehetra mieritreritra hoe za manantena toerana? No logique za raha ohatra hoe tokony hoe nomena toerana. Je me suis battu, j'ai les compétences, j'ai déjà régné, c'est-à-dire ça, j'ai déjà été élu de la République. Logique be za raha hoe mena, satria za no niady. Reny hoe tsisy niady reo kapisato reny hoe tsy niady, niditra nijapy tamin'ny farany fotsiny reo e. Fa raha niady kosa nataonay hatramin'izay, logique za raha nampidirina tao. Tsy hoe za manantena, fa za tokony ho mena. C'est tout simplement ça, on aurait dû me donner ma place. Za tsy miteny hoe non, hoe mais Cynthia, mais t'es trop direct. C'est comme ça, tout travail mérite salaire, Rianna. Ary ny asako nandritry ny 1 taona ngandry Fanirisoa namela an'io sa nga le colonel namela an'ireo jeunesse reo hoe mitsangana? Fa za no namela an'ireo jeunesse reo hoe mitsangana. Tsy le Koto, tsy nitsipako tôle, fa mbola za tao amin'ny TikTok, za manao live isan'andro, za mana mandany fotoanako mandritry ny jusqu'à 4 heures du matin des fois. Za miresaka amin'ireo jeune rehetrarehetra reo zay leo amin'ny fiainana ao Madagasikara. Za no namelona an'izay zavatra zay, tsisy olona hafa ratsy za ka. Tout travail mérite salaire. J'espère avoir été clair. Hoe misemizesta be le kela Cynthia, normal. Isany namohan'ny vahoaka teo, isany namohana azy teo raha tsy za. Salut Cynthia, aleo et de plus, de toute façon, raha sendra zay de zay. Tout simplement, même une simple reconnaissance, il n'y a pas eu de ce gouvernement. Sinja aleo itsikafona foana mihitsy ny zavatra tsy mety ataony. Za aloha de tena manaiky mihitsy hoe rehefa tsy mety de teneniko e. Tout travail mérite salaire. Zay ny asa nataoko hatramin'izay a mila reconnaissance. Est-ce que nanome reconnaissance ave reo? À un moment donné nanome reconnaissance tsy fantany tanareo tsy c'est pas Fanirisoa a, tsy ny olona Fanirisoa mihitsy ny nandeha nitsangana teny nanao manifestation, fa mbola ny olona ko rehetrarehetra, mbola ny jeunesse, ny Gen Z ny nandeha teny. Fa iza ny namohan'ireo Gen Z reo nandritry ny 1 taona live tout? Moi, je connais toutes les personnes hoe tena hoe ny fo hatramy voalohany, tsy ny hoe ny chef de faction fantako manao. Je connais les chefs de faction sy ny tariny, hoe ny porte parole an'zareo. Fa raha ohatra hoe ny olona niara-niady sy ny olona ny coordonneko nandritry n'iny combat iny sy talohan'iny combat iny, de afaka teneniko anareo hoe daholo ny anarany ary hoe misy mahafantatra hoe avaiza le izy, avaiza ny compte quoi. C'est vrai que c'est banni par TikTok, fa tao anatin'ny compte tao daholo zany rehetrarehetra zany. Les PM qui tsy mety à qui dis-tu? J'ai réveillé tout un pays. J'ai réveillé tout un pays. Mon travail, c'était depuis le mois, depuis le mois de novembre. Novembre 2024. Alohan'izay aloha nefa tena nanao za, fa rehefa ohatra hoe teneniko anareo hoe oviana ny vao nanomboka hoe sa nivoaka am'izany hoe nahita nanondro ny tarehan'izany ny jeune, nanomboka nisy ny rasa tamin'ny mois de juin, tamin'ny mois de septembre zay ndrareo vao namondro ny tarehan'izy rehetrarehetra, ary zay ndrareo vao nanaiky daholo am'izay ny influenceur rehetrarehetra. Mais qui était parti débattre sur les réseaux? Qui? J'ai pas vu ni Fanirisoa, j'ai pas vu les Michael, j'ai pas vu toutes ces personnes-là, j'ai vu ma gueule. Et j'étais seule. Mais après, ben, après j'étais seule, mais ah, j'ai su rassembler toute la jeunesse, j'ai su rassembler tous les copains et les copines. Tsy nahita tsy vahoaka ampakitola, tsy vahoaka ny anina, fa ny raha ohatra nisy olona hoe nihetsika de za no namohan'ny sainy vahoaka rehetrarehetra, sain'ireo jeunesse reo. Comment on a réfléchi à comment réveiller la jeunesse, et c'est ce qu'on a fait. Donc minimum de reconnaissance. Refusation, regardez bien, foza daholo à 60% ao anatin'ny fitondrana e. Dikan'izany hoe zany hoe on a chié sur la gueule de toutes les personnes niady tamin'ireny 25 septembre reny. De plus, c'est pas même pas ça, taizy nareo ve zareo hoe na zareo hoe efa 2 mois zay nieritreretina hoe hanao zavatra 2 mois zay nareo hoe nahita hoe andeha hanao geste hoe andeha aloha tsika hanao stèle ny olona le 23 morts tao amin'ny ana tao, miaraka amin'ny Roberto ah, miaraka amin'ny Rivaldo sy ny olona zay maty any amin'ny sisiny tany. Natao ve zay? Natao hoe ny anarany zareo? J'ai demandé hein, c'était sur mon ancien compte, j'ai demandé sur mon deuxième compte, Cynthia, bloqué par Facebook. OMG zany za rehetrarehetra zany nisy reconnaissance ve hoe misy mizesta be le Cynthia fa zao? Non, c'est normal, c'est normal que je me tiens nanareo ara nahita hoe ny roasiny tena akanjo ny Gen Z ny roasina hoe tsisy anina zany eto anarina, fa mbola nisy olona nijanona teo. Merci pour tout ce que tu fais. Grâce à tes vidéos, j'apprends beaucoup de choses. Bravo, madame. Coucou Nour, tu es vraiment quelqu'un. Tu sais, le travail là, tout le monde l'a vu. Ny olona rehetrarehetra nahita an'izany asa zany nataoko zany. Nefa nisy reconnaissance ave? C'est pour ça que je vous dis, peut-être qu'ils ont peur de moi. Et c'est une bonne raison, mais il vaut mieux mettre à côté son ennemi que dehors. Parce que là, c'est une mauvaise stratégie. Ah, les PM qui tsy mety ah. Tena tsy mety mihitsy ka, tena refusation directe. Merci pour tout ce que tu dis, tu fais grâce à tes. Bonjour Salo, tena tiako. Mbe ny toetrandria mahitsy be. Après, hein, ny olona rehetrarehetra hoe no mety qui, mais j'étais la personne qui a fait bouger tout le monde. Et ça, personne ne peut le dire. Ah ouais, hein, j'étais la personne qui a fait bouger la Gen Z. C'est pas ni comme groupe les team, hein. Reny hoe manana olona be de be, afaka mobiliser olona be de be reny time, fa nanina tsy nataony? Je me pose la question. Reny nga ny hetsika nefa ny zareo mahazo toerana? HVM nga ny hetsika, afa tsy hoe ndry Dani sy ndry Natanael no ny hetsika. Natanael, j'ai pas vu sur dans les trucs, mais Dani était avec nous rehefa hoe nanomboka ny manifestation. HVM fa tsy nanozy ny loko politika izy a tam'izany, fa HVM ndry Dani. J'ai pas vu Nathanaël, hein. Il a pas été dans tous les rassemblements qu'on a fait, j'ai pas vu, hein. Après, il a parlé sur les réseaux, mais je l'ai pas vu bouger sur le terrain. Après, il a bougé sur les réseaux, mais il n'a pas bougé au terrain. Et j'ai vu Andrew. Andrew, il a bougé. J'ai vu Goth libre. Ah, coucou, tena tiako no. Tu vois, ny olona ohatry reny, c'est moi, franchement, raha hoe nijereko de hoe Goth libre ny hitako ny hetsika, fa raha Gasikara nga hitanareo mivoaka. Hitanareo mivoaka hoe Gasikara, fa raha Goth kosa aloha ny hitanay mivoaka foana, hitanay maneho ny hevitra foana, hitanay hoe malgré l'oppression mahavita miteny. Nahavita nanao manifestation na any aty amin'ny tany lavitra taty ary izy ny tamin'ireny. Nanana ny obligation ny manao ny manifestation, hitanay raha Goth. Tena tohizo foana fana. Hitako hoe tena trop be reo izy sy ny firongony. Reo mila esorina, tena mila esorina mihitsy ka. Mais pourquoi on regarde pas ça? Génocide étatique eny ny tany amin'ny sud e. Reo eny nitondra teo hoe ny gouvernement an'ny gouverneur an'ny sy ny préfet tamin'ny andro le Andry Rajoelina tamin'ireny tany Tuléar reny koa tokony hoe tsaingonana e. Reny anisany hoe misy rano ny tanana e. Fa manina ny tsisy mihetsika? Base Tuléar, jerenareo tsara fa hotohiziny zareo zao io. Nefa io ny adintsika koa, io anisany tsy nanay tsy nahatonga antsika nitsangana koa. Io base Tuléar tsy ilaintsika io, fa manina mbola atao eo nosaka ty ny raha ny nidoni atao ahoana fotsiny, avela ohatrao fotsiny. Amen, 89 ans namidy tamin'ny olona étranger nefa tsy mahazo mamaritra ny tany zany ny Malagasy amin'ny vazaha. On en fait quoi? Problème any Vangadrano, problème any Mananjary. Ny volamena mandeha miala fotsiny ohatrao. Manana permis d'exploitation izy fa tsy manana ny permis d'exploitation. Tsy manana permis de afaka manao ina moa tiako tenena, afaka mitrandraka izy fa tsy manana le tany. Il y a des problèmes comme ça à Mananjary. Pourquoi non? Pourquoi on regarde pas ça? Hay moa. Ah! Jerena koa, tokony hoe jerena de près ny olona nitondra teo. Iza nitondra teo? Tsy olona miaraka nandeha tany amin'ny cité tany amin'ny Russie iny, iny fo kely iny. Iny anisan'ny nitondra tamin'ny andro le Andry Rajoelina. Manina ny tsy mijery? Jereo fahantrany olona ao Mananjary ao. Pourquoi vous regardez pas? Ah mais il faut pas toucher. Non, mais il faut, si on veut, si vous voulez pas qu'on touche, regardez, faites votre travail. Raha nareo ny tianareo tsy tena de ataovy ny asanareo, de ataovy tsara. Fa aza atao miolangola loatra zao. Tsy mahatsahatra manaraka anao aho. Information be ozy. Même si on dénonce la réalité à Madagascar dérange certaines personnes, continue toujours, ma chérie, car tu es indispensable pour nous. Comme je vous disais, ah, aza misalasala mihitsy mandefa cœur, aza misalasala mihitsy mizarazara, aza misalasala ohatra nareo hoe manana ana kely a, asivy étoile. Satria za tena hoe de base za tsy mangataka, fa mila crédibilité le page, hein. Et on a besoin des gens qui mettent des étoiles et tout ça et tout ça. Tena hitanareo zavatra nampianarina anah hoe tsy mangataka zany. Tena za tena hoe raha hitanareo tsy mangataka zany. Ary mbola tamin'ny fiainako na de zako de samy nanana ny fiainany sarotra zany a. Fa ny manana hitanareo zay le hoe manana ny dignité an'izay. Za nampianarina foana hoe manana ny dignité any, tsy mangataka, tsy manao ana. À partir de là, zay mahatonga na bombo io ara tsy angatahako hoe mibombo a. C'est pas truc, hein, c'est vraiment pour la crédibilité de la page. Tena jerendrareo, tena signalen-drareo prédateur io a sy ny anany asiny sy tellement eritreretinareo hoe. Na Dylan raha nitsoka tam'le ady a, satria sarotra be amy loatra, c'est un poids tanareo. Mila manana mental matanjaka be. Eritreretinareo hoe fiainanareo zany a izy. Et puis en plus il raconte tsy fiainanareo, tena fiainanareo ny atao anatondrony eo, fa fiainana hafa mandainga, vous savez ou pas? De misy olona tsy mantaty an'izany. Dylan, il en fait partie des gens qui n'a pas supporté. Sarotra be ne zany e. En plus il est jeune encore, donc on va pas le blâmer, satria izy a jeune, il peut pas, c'est trop pour l'épaule d'un jeune homme. Il faut qu'on la liberté d'expression, il faut parler, il faut parler, il faut pas hoe anina hoe io loi sur la diffamation hoe pénal io, hoe contre ny olona autorité a. Ça, c'est, comment dit-on ça, c'est nous attacher, c'est nous attacher, ça c'est nous attacher pour qu'on ferme bien notre bouche. Même si je suis pas d'accord à 100% de tout ce que tu dis, mais tsika manaraka anao satria liberté d'expression, fa aza asiana resaka haine ny karana. J'ai jamais fait de haine des karana. J'ai jamais fait de haine de karana. Ny olona, ce sont les gens qui interprètent, parce que tu sais, les grands là, comment ils ont fait. J'ai parlé des Iridje en direct. J'ai parlé de Arafat Hussein direct. J'ai parlé de Elias Akbarali, de Galib et tout là, direct. Ce sont des mots directs. Après, ils se sont cachés derrière leur communauté. Ah, il faut pas mettre tous les karanas dans le même sac. Quand quelqu'un vous dit ça, quand ça commence par ça, c'est que ces personnes-là sont les pires. Vous comprenez ou pas? Ny olona mitena zany, ny olona pire. Si t'as rien à te reprocher, tu ne dis pas ça. Satria ça englobe tonga izy de mifanaraka am'le olona nyteneniko teo. Fa ny origine tsy maintsy tonga. De toute façon, vous avez vu que c'était des karana. Hein? Donc, moi personnellement, quand ça fait ça, à partir du moment où ça fait ce discours-là, je sais très bien que ça veut se cacher derrière la communauté. Pour faire que, ouais, ah, c'est ça, quoi, mais tu es racisme sy ny tariny. Tsy izy tsy afaka mitenana mihitsy hoe za raciste, satria za manana origine karana koa. Satria raha ohatra hoe lazana hoe karana zany, satria en plus c'est même pas karana. J'ai des origines perses. Ny olona avy any Mananjary, ny atam-bahoaka, ah, ny olona atam-bahoaka sy ny tariny, ça des origines perses, ça des origines, ce sont des descendants de Mahomet, de Fatima, d'Ali, de Raminia, ny sud. Donc, je peux pas dire fa izy a de efa manana ny fokony hoe atam-bahoaka, satria ny zareo no nitondra ny sorabe, tsy ny antemoy nitondra ny sorabe, ny atam-bahoaka nitondra ny sorabe voalohany indrindra tao Madagasikara. Donc oui, mais non, je peux pas être raciste, c'est pas possible. Non, mes origines même me disent za tsy zany ny olona tsy azo manao mihitsy hoe raciste zany, tsy afaka ataoko zany. Fa raha ohatra izy se cacher kosa derrière la communauté, c'est pour ça que j'ai fait un appel nataoko mihitsy hoe ry karana, raha ohatra nareo anatin'ny communauté karana, de fantako nareo misy, vous êtes lésé par toutes ces 20 grandes familles, de alefaso anaty ny dossier be de be ny karana mandefa ny dossier aty amiko aty. Vous avez compris? Donc, merci pour les étoiles. Qui m'a envoyé des étoiles? Henri. Donc, be de be ny karana mandefa ny dossier aty ka de za ve de hoe andeha ny ana na ny rahako zany, ohatra hoe raha ohatra hoe ny perse ny atao hoe karana, de za zany miandrako za misy karana, de aza mampime fa tamin'izany a fantan'ny fitenena renkarena hoe vazaha zay no mahatonga le hoe ny olona zafim-bazaha misy karana koa ny sasany amin'ireny. De ahoana fa le karana? Pakistanais ny tenen'olona hoe karana. Raha tena mijery ny tantara zany a, de reo Pakistanais reo ny tenen'olona hoe karana, ary reo tsy ela be ny tonga teo a, dans les années 60. Politique du grand remplacement des vazaha, tsy niditra mihitsy niaraka tamin'ny sinoa reo, any sinoa mifangaro tsara tamin'ny vahoaka malagasy. Fa reo karana reo a, le karana vao tonga taty, le vaguen'izay hoe pakistanais zay reo a, tsy mba nandray mihitsy ny hoe nifangaro tamin'ny malagasy. Na ny Japonais tany amin'ny sud de Madagascar niditra nanao immigration, raha mbola mifangaro, na ny Jiosy noentina tamin'ny 1945, 30, 30, 45 raha mbola nifangaro tamin'ny malagasy. Za mahafantatra Jiosy be de be hoe taranaka Jiosy gasy, mbola manao rano kasiny tariny reny gasy. Donc c'est pas à moi de dire ouais, non, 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 arrêtez, arrêtez, c'est aza mampime hein, aza mampime tay be. Désolé pour l'expression hein, envers les Malagasy hein. Exemple, olo doana karena notabaina 500 millions amoaka ny entany, de tsy nety le malagasy, de nampitahoriny. Hitanareo zay koa ny problème atsika gasy ay, rehefa gasy mitovy amintsika de enjehana be. Moi, je sais que ma copine hein, Fanirisoa, elle est dans le gouvernement, je vais la soutenir jusqu'au bout parce que elle, fa raha ohatra kosa hoe raha tsy ao anatin'ny département any a, je vais taper. Za tsy maintsy hoe mitape. Pourquoi je tape? Satria tsisy raha raiko an'izay ana nga izy nga iny angareny akamako sa inona ko andeha. J'ai aucune reconnaissance pour ces personnes là et moi même Fanirisoa, j'ai pas de reconnaissance à lui faire non plus hein. Mais c'est une amie, elle était dans le combat, c'est un compagnon de combat, donc normal za raha hoe miaraka aminy. Comme la reconnaissance au président de savoir quelle reconnaissance il va me donner. C'est pas à moi, hein. C'est pas à moi, hein. Mais normalement, les gens qui font des et qui va donner aussi, parce qu'il n'y a pas que moi qui suis lésé. Fa ny jeunesse rehetrarehetra ny ady teo, ny olona nameny ainy, est-ce que ny olona nameny ainy, est-ce qu'ils sont donné des indemnités? Na koa hoe ny olona ina moa tiako tenena, da tapaka tongotra sy ny tapatanana sy ny poka maso hein, parce qu'il y avait une jeune fille qui a perdu ses yeux, est-ce que il y a des pensions de reversement pour ces personnes-là? Est-ce que ça a été fait? Ny Bataclan hein, ny ex, c'est ma belle, tsy olona tsy tiako maizina mihitsy hein. Elle a été compensée hein. Fantatrinareo tsara mihitsy hoe Eagle of Death Metal, c'est pas azonareo zany koa tsy afaka tenenina eto a, fa nandeha takany de voatifitra amin'ny basy, de nahazo vola be, de mbola misy pension hatra jusqu'à hatramin'izao. Fa aiza ny aty a, ny zavatra any, ny olona niady ho an'ny tanindrazana indray hoe ny tsy omena, tsy maintsy hoe omena, c'est normal, ny ainy no nomeny tao ho an'ny tanindrazana. Fa nga ty aina ty hoe mandehandeha ohatrao fotsiny, de hoe ah, c'est vie ana, de ana, de ana, de nahazo ny place nareo nareo, de tsy mieritreritra ny olona niady taminareo teo. Mais c'est quoi ça? C'est juste écœurant, dégoûtant, ça me donne envie de gerber à chaque fois. Calme aloha, marina aky zany a, fa za mahaleo malahelo mirotsa de zay mihitsy ny ataoko ka tsy hiditra filoham-pirenena zay mihitsy. Non, ouais, mais hitanareo ny mahatondra zareo manenjika ohatrao satria hoe ça fait du populisme. Le populisme, c'est aussi attiser la haine, mais j'ai jamais attisé la haine, j'ai toujours attisé l'espoir. Zay ny zavatra tsy fantatra anjareo. J'ai jamais, za tsy mba misy hoe andana miady amin'izy. J'ai toujours prôné l'unité, ny unité antsika malagasy foana hatramin'izay ny teneniko a. Fa za mbola tsy niteny mihitsy hoe ah, mila hita cri na mila hita cri na mila hita cri misy isika, ndao tsika hiaraka, de hiara hirona daholo, de hiara hiady daholo, de hiara hiady ho amin'ny firenena, de mila miara manova amin'ny fomba fisaina sy foto-pisainantsika daholo tsika. J'ai jamais été dans la division, ary nareo tsy mbola nentana hoe ha, ry fokry tsy tiako, na hoe ry fokry any, na hoe zao zao zao. Vous m'avez jamais vu faire ça. Moi, c'est l'unité du peuple qui compte, ny unité antsika mianakavy no micompte. Tokony avy mihitsy ny pension ka, c'est pour ça que je dis pension de reversement. Anangana parti politique tsika, manangana parti politique ny maso ny vahoaka mahita tsika ne tsy tsika ne verindrareo fa dondrony e. Tsy c'est ça, c'est ça, c'était ça l'erreur de Andry Rajoelina, c'est le fait de m'avoir considéré comme quelqu'un d'écervelé. Il s'est réveillé trop tard que c'est moi qui allais là. Na misy an'izany hoe ndry hoe mieritreritra ny tena ndry hoe arisan'ny vola be. Tu sais, moi, ça me fait rigoler, tu sais. J'ai étudié, hein. J'ai fait de la politique depuis que j'ai 3 ans, hein. Ny olona manao vola, ny olona milalao lalao saribakoly a, za milalao politika. Za ko moa tsy tia saribakoly. Ah, je jouais à la flèche et tout. Vous avez raison, on a risqué tous et on a réussi, mais eux, ils savourent nos victoires. C'est notre victoire. Je leur souhaite bonne chance. Non, mais de toutes les façons, hein, c'est notre victoire. C'est notre victoire qu'ils ont volée. Alors, bonjour ma belle. Comment vas-tu aussi? Comment va ta famille, tout le monde aussi? Ah, lui, je m'en bats les couilles. Foza. Mameno ministère tena foza daholo mihitsy na foza daholo mihitsy mameno ministère antsika ao, foza tsisy mihitsy hoe 60% foza. Ahoana ny fomba hitravaillenareo? Ahoana ny fomba hiverenana hiasa? Ahoana ny fomba hiasana amin'ny zavatra madio a nefa ny akanjonao ara maloto? Et de toute façon, les pigeons ne volent pas avec les aigles, ce sont des pigeons. Na io ne tokony na io Assemblée nationale io ne tokony narotany et on aurait refait les élections comme isany nataony ty i Macron il y a pas très longtemps, hein. J'ai dû, parce que j'étais encore secrétaire de mairie, j'ai dû refaire les élections parce qu'il a décidé de dissoudre l'Assemblée nationale. On peut dissoudre l'Assemblée nationale, ça peut émaner du président. Pourquoi ça? Satria calquendrareo foana la loi vazaha no calquendrareo tamin'ny loi malagasy. Et la dissolution de l'Assemblée nationale, ils peuvent le dissoudre. Pourquoi ils le fait pas? Nefa reo a foza daholo ndry marimary zamona veriny HCC olona institution namboarin'le Andry Rajoelina no mbola mitondra Madagascar avec ek quel, non mais c'est risible, mais quelle situation loufoque! Taiza nareo mbola hita situation mampime be ohatr'izany? Ça me sidère. Je suis sidéré de ce qui se passe à Madagascar. De hoe misy any hoe te hanongam-panjakana le Cynthia, te hanao. Non, je suis pas encore à ce niveau-là. Fa raha ohatra hoe ana kosa, si vous me poussez, peut-être, mais je suis pas encore à ce niveau-là. Je suis encore là en train de vous dire tout ce que vous faites de mal. Mbola miteny fotsiny hoe tsy mety ty, tsy mety ty, tsy mety ty, tsy mety ty, tsy mety ty. Raha ohatra hoe vous me cherchez à ce que j'explose, je vais exploser. T'es vraiment quelqu'un d'unique aussi, de toutes les façons aussi. T'es une amie en or aussi. Lasa nahazo aina be ndry. Oui, j'aime bien. Je suis pas de même avis que toi. Voilà. ¿Cómo está? ¿Cómo está? ¿Cómo está tu familia? ¿Cómo está? Ah, bien. Allez, dégage. Ah, l'Assemblée mihitsy no mila ravaina mihitsy anga. Moi, je comprends pas. Ça, c'est le président de l'Assemblée nationale qui représente la SADC. Qui représente le président à la SADC. Est-ce qu'il est dans la capacité de faire ses fonctions? Hein? D'honorer ses fonctions, je veux dire. Est-ce qu'il est dans la capacité d'honorer ses fonctions, ce mec-là? C'est pour ça que c'est tout le monde par-ci, tout le monde par-là, nanani, nanana. Ah, de io FMF io mbo asiako mba asio resaka fa tena trop be ny anaovany any zay fournisseur meo anaty ny dossier tena trop kia. On va devenir tena ry zareo ihany reo no zay mihitsy no a de tsena tsy nijerendrareo tena ohatrany hoe satria zany hoe vahoaka ny de hoe zany hoe angerezana ohatrany fotsiny satria zany hoe ianao zany vahoaka de ianao zany kely de apetrapetraka ohatrany fotsiny tsisy raha rahinanao zany fa ianao satria vahoaka satria ianao koa moa efa maty mosary de alao ina ny tsy fihinany eo de alao tsy asiana tsisy anao mihitsiny zany hoe personne ne va rétablir ta justice fa alefa ohatrao fotsiny. Ndry le Max Morin, ndry le Roberto Tinico et tout ça, c'est toujours là. Tsy hitako hoe ministre des Affaires étrangères iny nandefa hoe demande d'extradition anay reny olona reny koa. Ça devrait être, ce sont des gens qui ont participé, qui ont mis la main à la pâte, nanaiky tsara ny zavatra nataony en conséquence de cause, en connaissance de cause, en connaissant toutes les conséquences. Fa maninona tsy nalefa tany am-ponja? Je me pose la question. Je copie ma fille, mazaraka anay ma tsy tetsy be, j'aime trop. Moto mitapy reo zangany ny zavatra tenen'izy ty aloha de 80%, 99% marina. Bisous be Henri, cœur sur toi. T'es la seule panafricaniste de cœur. Ah, des fois même, je sais, je travaille sur des sujets et après je suis plus toute seule maintenant, mais avant c'était très difficile hoe za rery no mbola mijery, mbola manana, mbola anana. Mais bon, ça va. Sincèrement, tena tiako ny adinao tamin'ny voalohany aho somary narary sofina ny ainanao am'le fiteny ratsy itovizako aminao ilay izy, ilay tsy mangataka, tena tsy mangataka zany tsika. On n'est pas là. Tsambako tsara ny fantezerandry. Ah mais je suis, tu sais, je suis outrée de ce gouvernement. Je suis outrée de comment il se comporte et comment ça tourne et comment ça va tourner au vinaigre. Et on sait déjà qui sera le futur Ravatomanga. C'est déjà le Ravatomanga de ce gouvernement-là. Je suis outrée de comment ça se passe. C'est énervant. Zany. Malheureusement, c'est pas beaucoup de Malagasy manana mentalité toy anao samy maka no azy de tonga de pouvoir. De tena, je vais vous dire, raha ohatra za teneniko anareo, raha ohatra za tena hoe te hanan-karena hoe amy zavatra ratsy, je peux vous dire que je serais déjà très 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 riche, je serais déjà multimilliardaire là. Na de tam'ireny fitondran'le Rajoelina reny raha miproposé ana vola reny, jereko fotsiny, j'ai pas besoin. Tanareo zay ny teneniko anareo, il faut savoir se contenter de ce que l'on a. Na de zavatra kely ara nananareo, de il faut se contenter de ça mba tsy hanadoto, tsy handotondoto ny tenanareo. En plus za karaha ny problème koa moa za, moi je m'aime bien, je m'aime beaucoup. Za tia mijery ana ao anaty fitaratra isan'andro, sinon je ne serais pas sur les réseaux sociaux hein. De eritreretinareo hoe nanao zavatra ratsy zany, de ina zany tsy afaka mijery ny tarehako, sinon je peux plus me regarder sur la glace, c'est impossible. Non, c'est pas possible hein. Na raha tam'ireny za de efa nanan-karena be, nefa na nataoko ana daholo le nanana, de ndelaka, de nono, de nanana, de any, de nadio tsara ny vodiny rajojo, de na voabianastike sy ny tariny raha tam'ireny. C'est pas quelque chose que j'ai fait hein. Misy vola kely manne maniny kely ary, excuse-moi, ça me fait rire. Non mais malheureusement ce n'est pas beau. Et je te dis, on est, non, c'est pas qu'on n'est pas beaucoup, on est nombreux à être comme ça. Je peux te dire qu'il y a beaucoup de monde qui sont comme ça. Tsika rehetra rehetra reo mitovy daholo. Nous sommes ny olona eto amin'ny pasitsika. Tsika za mieritreritra hoe ny tena tsika rehetra. Matoa zako tian'ny olona sy narahanareo. C'est parce que on a tous la même mentalité. On est tous pareils. Tsika zany eritreretinareo fa 240 000 zany tsika mitovy sainana daholo e. Tsika tsy mangataka, tsika tsy voavidim-bola, tsika tsy manaiky rehefa misy zavatra ratsy de tenena hoe tsy mety io. Tsika, on est à soif de liberté d'expression et je pense pas qu'on est que de 200 000 à avoir soif de liberté d'expression. Tsika mitsangana daholo. Donc non, tsy za rery fa be de be no mitovy. Ça, à chacun son niveau. C'est voilà teneniko anareo hoe c'est chacun son niveau, chacun notre niveau. Samy manana ny anjara brikiny ahoentintsika amin'ny tanindrazana. Ary io ne ny zanatsika ane niaina tsara e. Eritreretinareo fotsiny hoe nareo zany sady manan-karena be zany nareo de manan-karena be koa zany ny taninareo de nareo rehefa tonga any amin'ny tanin'ny olona, tsy ianareo tsy no mangataka visa fa ny olona manome visa anareo. Midiny nareo andeha andany vola any Paris, na hoe any Los Angeles, na hoe any New York, na hoe ana de ny olona manaiky miondrika fa satria hoe iny avy any Madagasikara, de ny olona avy any Madagasikara manan-karena be daholy. Ça, c'est possible à Madagascar zany, zavatra possible zany na olona, ny olona tsy tia tena fa manomboka amizay hoe miasa ho an'ny tanindrazana, de miasa ho an'ny zanaka. C'est quelque chose de possible, ça. Moi, je cherche pas. C'est possible, moi. Bah écoute, on va regarder ce qu'elle va faire et tout. Ouais, zany toe-tsaina tsy akama tsisy fantatro otry tokony avy. Impito tapaka ny jiro. Ezana be na zany e. J'ai sorti mon dossier de l'audit. Tokony hoe resako aminareo le izay hoe alefako any aminareo any a. J'ai sorti les dossiers et tout, j'ai regardé. Je vais prendre le temps. Zahako le hoe be asa be, de tsy afaka nanao an'le izy mihitsy ny auditiny Jirama. Fa tsy, c'est pas tsisy différence be fitsy firiny e. Nefa tsy vitan-drareo mipaly an'le izy a. Ny solution an'le audit koa hoe dans la globalité hoe mila énergie renouvelable zany, hoe énergie solaire. C'est pas là de hitanareo zany hoe énergie renouvelable zany izy amin'ny fournisseur le avarosany. Et en fait, je regarde l'audit, il y a des choses qui sont pas bien, qui ont été faites, etc., etc. Mais il y a ny préconisation anjareo mampime be. C'est pas un truc hein, mais préconisation foana tsy tsisy mihitsy na hoe valorisation ny entreprise gasy, hoe ty misy entreprise tena gasy malagasy fotsiny reny sy reny any, na hoe na de misy métis na misy raha gasy a tia misy entreprise gasy a afaka manome électricité, afaka mivarotra électricité any aminareo na ohatrany. Tokony hoe misy coopération na de ana fotsiny. Non, mais y a pas ça, y a pas. Donc moi, je me dis mbola le avarosana ihany a no favorisena amin'ny tout ce qui est énergie renouvelable, de le iza moa ny anarany ty, le Irigea no favorisena amin'ny tout ce qui est énergie fossile et énergie aussi hydraulique. Donc il y a mais en fait même l'audit me fait rire parce que on s'enterre. C'est ce serpent qui se mord la queue, vous voyez ou pas? Ataovy ampilaminana fotsiny madama, misaotra anao mahasamy laza. La révolte et l'indignation de la population exprimée haut et fort par ta voix. Pour moi, tu es la seule voix forte qui vaille la peine d'être entendue. Oh, je t'aime, Rafa Andria. Sabidy explosion. Et j'ai jamais été dans le ouais, j'ai nanani. Mais oui. Hatramin'izay nakely anahy de za koa, je suis une grosse fouteuse de merde. Any am-pianarana, c'est pareil. C'est parce que quand je vois une injustice, on m'appelait comment tamin'izaho tany am-pianarana? Arrête de faire la justicière. Parce que raha ohatra misy injustice tsy reviko, de za miteny hoe c'est injuste. Raha ohatra kosa hoe hitako le olona fa nanao tsisy dikany, de je m'en détache, je suis pas solidaire avec des gens qui sont ina moa tiako tenenina, injustes. Moi, je suis solidaire avec les gens qui sont justes. Tu es très impliqué, on connaît beaucoup. L'idéal est que tu crées ton propre parti afin que de mener à bien le pays. Nous ressentons en toi l'amour de Madagascar et Madagascar. Je te dis, hein, déjà être détaché, je sais pas, c'est un livre que j'ai détesté lire quand j'avais 16 ans. J'ai détesté lire ce livre-là. C'est-à-dire, ça me reflétait beaucoup. Tanareo hoe métis nandehanana, en plus j'étais pas forcément bien acceptée à Madagascar et j'étais pas forcément bien acceptée ici en France non plus. Donc c'était assez difficile pour moi de faire de la rétrospection. Et j'ai pas aimé ce livre. Et même tu sais, en espagnol, à mon oral et tout. Et ben, j'ai dit que j'ai pas aimé. On m'a dit, ouais, parlez-moi de votre vie parce que vous êtes aussi immigré. Je dis, ben, j'ai pas envie de parler. Non, mais en plus, tu sais, j'étais très bonne en espagnol, hein. Mais je vous dis, c'est un livre qui m'a pas et en fait, il m'a fait comprendre que on est toujours attaché. On est toujours attaché au pays de ses ancêtres. Tena hoe io a tena hoe fijaliana amin'ny olona zay fantatry ny olona zany hoe mimigrer, zany hoe mandeha miala amin'ny tany hoe on t'a arraché de ta terre parce que t'avais pas le choix, hein, et t'es parti ailleurs pour embrasser autre chose. Tena hoe fijaliana io zavatra io a. Ny olona rehetrarehetra zay nianatra taty sy zay nianatra any amin'ny zay andeha tady fiainana any an-kafa mahafantatra an'izay fijaliana zay. Ary olona mila courage miala ao a, mila zany, mila force koa hoe nitsangana aty. Et c'est pour ça que ny diaspora, tsy hoe zahako manambony tena fa za tsy nampy diaspora, satria zay mahatonga ny diaspora. Raha nareo ne mahita an'ireny zaza reny mianatra aty, hoe manao étude aty, ray aman-dreniny tena hoe tsy manam-bola firy e ny ankabeazany e, fa hoe manana espoir hoe ame an'le zaza fianarana, misy an'izany hoe billet d'aller fotsiny e nandehanany taty e. De anao manao mitady vola ivelomanao sy ny tariny e, de anjaranao no miasa sy miketrika, sy mbola mianatra ianao, mbola miasa, mbola miketrika, mbola mamelona ny fianakavianao any Madagasikara e. Nefa ny sasany a reo mahita ny le commentaire tonga aty mafivery zao, nefa tena raha tsy nanao inina amin'ny tany tena ao a, tena mamela an'le olona étranger eo ny avela tena mangalatra ny arena tena. Mais ça, il y a personne, hein, personne, ce sont des étrangers, ils ont la nationalité française, mais ça, personne tsy hainao daholo rany reo hoe combat il y a toujours ça. Misy an'izay école zay a, école na ina io, école na poza io, école na poza mihitsy na manao an'izay fomba fisainana zay, nefa tsy fantany hoe ina ane ny ady a nataon'ity zazy ty namelona ny ray aman-dreniny, mamelona ny fianakaviany rehetrarehetra. C'est manana poids mbola kely zany le zaza andeha hianatra ny andehanany aty, tsy fianarana fotsiny nefa noentiny ao anatin'ny bagageny ao a, fa ny fahantrany fianakaviany rehetrarehetra. Il faut que ça change, mila miova zay zavatra zay. Fa maninona tsika ny hoe manala an'le Andry Rajoelina? Satria izy miaraka amin'ny Frantsay, nefa raha Mikaela mbola miaraka aminazy zay mihitsy ny teneniko anareo hoe tsika nanala an'le Andry Rajoelina satria izy niaraka tamin'ny Frantsay, izy zany alika kely amin'ny Frantsay. Jereo tsara ny discours-n'le Macron reo amin'ny teny hoe au peuple. Il a jamais dit au peuple malagasy, mais au peuple. Pourquoi? Parce qu'il se croit président de notre pays. Par contre, hein, il prend tous les privilèges, mais il détache tout ce qui est inconvénient. Tu sais, il faut écouter son discours et vous allez comprendre que ouais, tsika mbola colonie ne. Na le fasana les colonels amin'ny teny mbola oui fa ça. Faut changer la mentalité, hein. Mais après misy zavatra hitanareo ny hitantsika zao te ametraka sariny zao ndry raha Mikaela sy ny ao anatin'ny page hoe nandeha vavaka. Pourquoi je remets ça sur la soupe? Donc pourquoi je viens comme un, tu sais, je viens comme un cheveu sur la soupe, hein? Pourquoi? Isaky ny lahady a de alaina sary ao anaty fiangonana hoe reo indrareo fa mivavaka be, fa ny action andrareo tsy ao anatiny mihitsiny, tsy ao anatin'le fitiavana tanindrazana mihitsy fa fitiavana tena. Donc a mide isaky ny alina de hitanareo iny a ilalaovana ny sain'ny vahoaka. Ça, c'est de la merde. Là, on va pas parler de manipulation. Quand il dit, ouais, elle manipule les gens et tout ça. Non, je parle dans le cœur des gens. Après, aux gens de choisir ce qu'ils veulent et ce qu'ils veulent pas. J'ai toujours donné le choix aux gens. J'ai jamais été, ouais, je vais vous faire du forcing. Par contre, ny zavatra ataon-drareo io a, c'est de la manipulation. On appelle ça de la manipulation médiatique. Alaina ny sary de miditra fiangonana de alléluia de amen. On a vu les mêmes choses avec les, tout ce qu'ils ont fait avec les fitondran'le Andry Rajoelina sont refaits. Ny communication nataon-drareo a miaraka tamin'ny Andry Rajoelina mitovy amin'ny communication ataon-drareo amin'izao. Moa de ary amin'ny fivavahana hoe alléluia sy amen sy ariana daholo reo ne ka samy namadika daholo e. Na le raha na le Ravalomena na iza. Jereo tsara mihitsy ny a tian-drareo atanjaka ny secte an-drareo. 80% de la population malagasy amin'izao a de catholique. Za koa protestante, hein. On m'a baptisé protestante. Mais za tsy manaraka fivavahana koa, mais on m'a baptisé protestante. Hein? Ny reninay zany protestant, de dadanay catholique, fa 80 % catholique. Ils vont mettre au niveau de la loi malagasy hoe reny fiangonana protestante. De ahoana nareo? Ahoana zany reo fiangonana katolika rehetrarehetra eran'ny Madagasikara reo? Ahoana? De ahoana koa reo fiangonana isa silamo sy ny tariny eran'ny Madagasikara reo? De ahoana reo jiosy reo? De ahoana daholo zany reo protestant ny apetraka ao anatiny any? De ahoana zany raha Ravalona voalohany? Manontany koa hoe ahoana raha Ravalona voalohany, zay tsy nanaiky ny dira missionnaire protestant teto amin'ny tanitsika satria animba ny fotopisaina malagasy zay nataony zareo simba tamin'ny fivavahana katolika sy ny fivavahana rehetrarehetra ny fomba fotopisain'ny malagasy. Manaiky fotsiny tsika de oui, mila ny olona mitafiditra any amin'ny fiantsakany latra de olona mahantra. Fa manina reto vazaha reto manao ataony zay mampanakarena anazy, nefa ny zareo no manana loko hidirana any fanjakana lantsa? Fa raha ohatra nareo mbola tenenin zareo aminana de hoe nareo mainty tsy tafiditra ao, fa nga nareo fotsy. Donc de ahoana ina ny bitin'le zavatra io? Guerre de religion anatin'ny tanitsika. Ny olona tsy une volonté politique hampiditra guerre de religion amin'ny tanitsika. C'est parce que zay ny zavatra ho tonga amin'ny tanitsika raha ohatra io ka hoe ils veulent rapprocher l'église et l'état. Tsy adalàny vazaha mihitsy ny séparer l'église de l'état. Ah, Henri. Ah, tu auras une hospitalisation si je te rendre visite. Un bon week-end. Ah, amen. Bah, moi, je prie aussi pour toi. Je prierai mes ancêtres pour que tu vives encore plus. Et jusqu'à 90 ans, à 100 ans, cher Henri. Et que Dieu te bénisse aussi. Attends, je fais Henri Monrose. En plus, t'as toujours été là en plus. Merci en tout cas d'être là. Merci d'être là. Cynthia, mankasitraka foana kia, marina loatra, la liberté d'expression est un tabou pour certains, mais pour avancer, il faut exprimer, bien évidemment. Pour avancer, il faut s'exprimer, et la liberté d'expression, c'est quelque chose normalement de universel. Tu as le droit de parler. Maresako Mantasoa, envoie-moi s'il te plaît le resaka caviar amin'ny vazaha io koa. Pourquoi privilégier tout Mantasoa et tuer tous les économies qui sont autour? Donne-moi le dossier, s'il te plaît, il faut que ce soit d'équerre. Tena mahagaga amin'ny resaka énergie io, de ny ataon'ny constitution mihitsy no mamingana hoe tsy maintsy akoatry ny Jirama. C'est pas, je vais te dire, hein, le fait que ce soit Jirama et que ce soit une entreprise nationale, ça bloque pas ça. Le souci avec la Jirama, c'est que les fournisseurs sont Irijé et Avarosen. T'as pas, ils ne favorisent pas les entreprises malagasy et ne donnent pas la chance. Et même, hein, ils peuvent même se fournir eux-mêmes, hein, parce qu'on a quand même Tsimroro, je sais plus, on a quand même des billions de fuel, de gasoil, je sais plus quoi, on a des tonnes de ça et tout, des gros trucs. Je sais pas, je sais plus comment on appelle ça. J'ai oublié. Donc, on peut exploiter, on peut même. Tsika ne manana raffinerie koa any Tamatave. Fa manina tsy atao? Parce que c'est pour favoriser les karana. Parce qu'ils veulent le marché, c'est à base de milliards d'euros. Raha ohatra hoe entreprise gasy no mahazo an'izany milliards d'euros zany, de ahoana? Ny zavatra hitantsika koa hoe, de toute façon, l'ennemi de Andry Rajoelina a été supprimé. Il a l'autoroute, la déchéance de nationalité, ok, mais il a l'autoroute là. Il est pas, il est impuni, oui, on va faire ça, on va faire ça. On est parti au Cour pénal, mais tu penses vraiment que le Cour pénal international va écouter? C'est nous, est-ce qu'un État souverain demande l'approbation de tout le monde à l'extérieur ici? Est-ce que toi, quand tu vas construire ta maison, tu vas demander aux gens, ah mais Titi, hein, est-ce que tu vas demander aux gens, quand tu vas faire ta fondation, de demander à tout le monde comment, à ta famille, à ta mère, à ton père, à toutes les personnes extérieures à chez toi, de décider de ce qu'il en est, de ce qu'il n'en est pas pour ton pays? Alors, ny Jirama no afaka mi-exploiter. Il faut que ce soit nationalisé. Pour l'instant, on n'est pas. Et il faut une force. Il faut une force de la jeunesse. Sur zava be dia be ny olona mahavita manao an'io électricité io. Est-ce que vous savez qu'il y a des gens qui connaissent le nucléaire à Madagascar? Fantatrinareo zany hoe misy olona spécialiste en nucléaire à Madagascar. L'énergie nucléaire, est-ce qu'on a nijerentsika ve? Jerentsika ve misy olona spécialiste na zavatra be dia be ao a tsy mendrareo chance satria hoe zany hoe tsy manam-bola fa aleo aloha omena ny karama zay mampiditra antsika any amin'ny farany any mena tsy teneniko hoe karana io fa tonga de teneniko ny anarany hoe menandriridretsindriravarosena zay mampiditra ny tantsika any amin'ny farany ambany de tsy mena mihitsy zany any malagasy hoe Randria, Rasoa sy Rakoto sy Ravololona sy Rehanina fa omena ny Iridre Avarosena Akbarali Asanali Ananani mena an'ireny foana zany MDR. Ton combat est admirable, malheureusement les corrompus vendus et une frange de la population. C'est pas qu'une frange. Je peux te dire que je pense que c'est la touffe. Je pense que il y a qu'une mèche qui n'est pas corrompue. Excuse-moi, mais ça me fait rire. Mais il n'y a qu'une mèche qui n'est pas corrompue. C'est vraiment la globalité corrompue. On va pas se mentir. C'est la globalité. Iza no tsy ampy anay ety Madagasikara ny tsy fahasahiana manova tanteraka. Hitanareo, tadidinareo Alisa, tadidinareo Alisa miaraka amin'ny koadiny. Teo daholo le olona rehetrarehetra, teo daholo le olona rehetrarehetra fa tsisy sa miteny hoe avelao izy. Tsisy sa niteny tamin'ireny ady ireny, tsisy sa niteny hoe avelao izy. Tsy nisy nangina daholo lehilahy be tabory. Je suis désolée, j'ai encore dit des gros mots. Fa tamin'ireny kosa aloha ny anina combat masosotra be. Donc lehilahy miseho lehilahy miseho matanjaka be miseho zao zao rehetra. Il y avait personne. Personne n'était là. Personne. Le olona vehivavy kely mahia kely ohatry zany. Sady zay a mila jerena koa iny mila enquêtena koa ny arrestation Alicia. Fa misy zavatra ratsy a nataony reny gendarme reny ary zavatra ratsy be mihitsiny. Jerenareo tsara fa après ça elle s'est éteinte, cette petite. Donc il faut regarder pourquoi les commandants tous, les colonels tous rehetra rehetra reny, il y a personne, les bombaclates, il y a personne, ny gendarmerie tsisy mikitika nefa zavatra abus de pouvoir anatany hatramin'izay a efa enjana be. Pourquoi 60% des fous sont toujours là? On n'a pas une refondation, on a une refusation. 60% des fous sont toujours au pouvoir actuellement. C'est pour ça que certaines personnes qui ont eu des privilèges à l'époque de Léandre actuel, je parle de les taxes, ça se permet de faire tout ce qu'il fait là. Hein? Satria ke raha lova raha ary mora zandro vavy a ny asa tao amin'ny Telma, ny dadany koa ny asa tao amin'ny Telma, anisan'ny olona nanao collaboration momba ny Predator. Manina tsy nalaina, manina tsy noraisina tao a, manina tsy nigadrana tany? En plus de ça, raha ny élément ko nahitany zareo a de tamin'ireny ady reny a nandalo taona endry le Ravatomanga e, nandalo taona endry le Naina Andriatsitohaina e. Il y a pas d'investigation. Vous savez pourquoi? Pourquoi il n'y a pas d'investigation? Et je peux vous dire que satria misy accord miaraka amindry tindry Telma ao. Nefa Telma anisan'ny collaborateur na faty olona be de be, tous les opposants politiques. Marina, mifandray tendro ianao sy Fidèle sy Rapetsambava tiary ianareo reo no mahasamy dénonce sy nosy karanareo izy. Mahereza amin'ny tolona. Ae reo sinoa reo koa, sinoa mananjary a, sinoa de Ravatomanga, de misy olona fantatra anareo hoe tsy azo tenena intsony izy ao anaty fitondrana ao. Ireo no mitrandraka ny any. Hitanareo daholo moa ny sariny izany. Ireo no mitrandraka ny volamena any. Tsy ao Mananjary fotsiny a. Fa ny zavatra hitako chez le dossier Mananjary, c'est pour ça. C'est pour ça que je vous en parle. Ha mbola nana raha tena tian'ny vahoakany a. Ireo mpitondra ao Mananjary ireo a dia tsy mahantra kely ohatr'izao ny vahoaka. Amin'ny araka ny raha volamena mandehandeha sy mivoaka eo amin'io tany io a, tsy mahantra kely ohatr'izao ny vahoaka. Tsy bodofotsy kely a sy vilany kely fotsiny no omena anazy fa omena trano a manara-penitra. Io aza resaka fivavahana io tena manipulation de masse, mais il va s'embourber dedans. Moi je vais vous dire, je vais manger mes pop-corn raha rehefa mahita an'ireo katolika ireo za a. Hitsangana satria mantsy 80% de la population, tsy hoe anona fotsiny a, fa 80% de la population no katolika à Madagascar. Hitsangana tsy hanaiky ny zavatra ataon-dra colonel, de za koa hihinana popcorn ankoatr'izao satria mantsy efa manomboka maimbo zay mantsy, maimbo zavatra fitenintsika taloha ny zavatra ataon zareo ao, maimbo trondro pory. Allez. La Gen Z tonga tany tsy niraisiny, tsy ho raisiny intsony ka, fa za kosa handray anareo. Moi je vais vous dire hein. Ya misy olona zany a fantako, i Sarkozy, Nicolas Sarkozy. De zavatra teneniny a, de hozy izy ne rehefa manao projet, de il faut commencer le projet. Aza mieritreritra mihitsy rehefa nareo ny hanao zavatra, ataovy lohany le projet, tonga de ataovy. Tsy mila vola io, tsy mila ino, fa tonga de hoe ataovy, na hoe manomboka manoratra anazy fotsiny ara nareo a, de efa manomboka zay kobonareo. En fait, il faut commencer le projet pour avoir ci, pour avoir ça, pour avoir et les financements et tout ça et tout ça, ça va tomber. Il faut commencer. Je peux vous dire hein, que zavatra marina zany satria ny projet ako zao analan'le Rajoelina, j'ai commencé le projet et maintenant il est dégagé. C'est-à-dire que projet rehetra rehetra, il faut commencer. Donc on va commencer ce projet là aussi. Efa ihany. Salut, salut. Mba sy resaka ny concertation aky. Alors, concertation nationale, on est transféré, c'est le 10 décembre, transfert de pouvoir en PPRM, PRRM. Ny zavatra hitanay amin'io resaka débat national io a, zay zany te hametraka ny proposition anay, de ny diaspora, ny représentant amin'ny diaspora e nanao any, nanao an'izao e, nanao an'izao. Tsy on n'a pas vu toutes les associations normalement. Zany hoe mila plateforme d'association hoe amin'ny malagasy aty andafy, hoe toutes les associations viennent, toutes les personnes qui veulent faire partie de la concertation nationale viennent. On n'a pas vu ça, c'est pas quelque chose qu'on a vu. Tsy haiko hoe inona nataon'ny ministre ny tourisme taty. Et du coup, ce sont ces choses là en fait qui me débectent. Et misy a tsy manaiky a, raha ny teneko anareo de tsy manaiky andry Danisy ndry Ratanaela. Moi je vois pas pourquoi hoe ndrareo ny représentant nefa ndrareo a na ny projet ara tsy any am-pilatana andrareo. C'est pas, et nous on n'a pas envie. Moi personnellement, j'ai fait mon projet, j'ai pas envie que ce soit eux qui vont présenter mon projet alors que c'est moi qui l'ai fait. Hitanareo ny tiako tenena? Parce que c'était la même chose aussi pour, hitanareo io zavatra nataony Capsat io, tsika no niady a, fa tsika tsy nahazo toerana teo daholo. Tsika niady indray tsy mena fa ny fozafozany teo talohany no nahaverina napetraka. Ça veut dire qu'ils vont faire la continuité des choses, une continuité de ce que ny Andry Rajoelina a fait. Dikan'izany hoe tia mitohisana ny zavatra nataony Andry Rajoelina sy ny tanin'ireo. Étant en France ave misy association gasy feno, gasy be de be aty, feno association gasy. Tokony concertena daholo reny association reny. On aurait pu concerter toutes ces personnes là et la concertation nationale. Nous, on a des projets. Moi, j'ai des projets énormes. J'ai un projet qui va faire que la transparence, même si je suis pas à l'intérieur je suis pas dans l'organe interne du gouvernement, etc., je pourrais faire quelque chose avec mon projet. Cependant, j'ai pas envie que ce soit les autres qui présentent mon projet. J'ai envie que ce soit moi qui présente mes projets. Théo, t'es là? Théo? Ah. C'est mon mari. Voilà. Donc, c'est tout. Et donc, ah, ils sont pas sortis, les petits, non. Et tout fait misy association gasy. Voilà. Donc voilà. Bon. Mety ny papany nandeha marché ny zanany. En fait, ils aiment bien les marchés et tout, surtout marché de Noël. Raha ohatra Noël a, de raha ohatra nareo mitady activité ho an'ny zaza, de ndana mankany amin'ny marché de Noël, c'est sympa. Les gens, ils aiment bien les marchés de Noël et tout. C'est sympa. Donc voilà, eh, zay Michel-Ange. Bezanjary. En tout cas, merci de m'avoir écouté. Misaotra anareo rehetrarehetra ny eno a. Tokony mivory tsika. Et en fait, j'ai vu une salle et tout, on pourrait tous se réunir. Mais il faut demander et tout. On va demander à la personne. Il faut que je demande ohatrino ny ohatrino ny hofan'le salle, de antsika manao réunion. Ça va être sympa. Et je pense que mila mirahina amizay daholo tsika, de mila manao zavatra amizay tsika. Et moi, mon projet, je peux vous dire que ça va être, je sais pas, ça va éveiller la jeunesse, ma méconnaissance en jeunesse. C'est vonona hoe peut-être que c'est pas tsy organe mihitsy ny hoe fitondrana, tsisy mihitsy ny hoe hitondrana, tsy organe fitondrana zany io, fa hoe ça va faire que la jeunesse va exceller dans la transparence et travailler aussi, hein, ny miaraka amin'ny olona mahay mitondra anazy, mampianatra anazy sy ny tariny a. En même temps izy mianatra maka expérience koa. En fait, c'est une façon accélérée aussi d'apprendre à la jeunesse. Ohatrany hoe c'est pas vraiment l'ENA, mais c'est un peu comme on apprend à la jeunesse la politique. Ce projet là, c'est ça. Mila comprendre en politique et l'administration publique. Ça, je suis un enfant d'administration. Si zavatra mora mihitsy zany hoe mahafantatra hoe ah, mais en fait, il faut quand tu non quand tu fais un contrat, bah, il faut la loi, si ça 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 ça. Alors il y a plusieurs sortes de contrats: contrat anti contrat zao, contrat zao, contrat zao. Tout ça, il y a des législations, il y a un cadre légal. Donc zany a. Et en fait, il y a aussi une procédure, et une procédure ny public tsy mitovy mihitsy ny procédure en privé. Ny olona any privé zavatra hafa ny ataony, ny olona privé public zavatra hafa ny ataony. Et ça, en fait, il faut apprendre. De en tout cas, ny ao anatin'le organisation hoe 40%, 40%, 35% zany environ Gen Z. Manina ny 35% environ Gen Z ao anatin'le izy? Mba hianaran'le zaza na hoe de jeunes adultes hiasa, hianaran'le zaza hiasa, hitondra koa. Na koa raha izy na de tsy hanao politika izy amin'ny manaraka, mahafantatra tsara ny roasy mba tsy afaka hiengelenina koa. Jerena hoe hijerena amin'ny procédure ny zareo hoe mety daholo ve ny procédure nataon-drareo sa ny tariny. On va juste être gardien de notre révolution. Moi, hitanareo, rehefa tsy hiditra ao anatin'le, je suis quelqu'un qui va toujours réfléchir à comment on va faire pour que les gens, na de resy ara, na de nisy nangalatra, parce qu'on nous a volé notre victoire. Ça, je peux vous dire qu'on nous a volé notre victoire. Et na de nisy nangalatra ara victoire atsika, tsika koa mbola afaka mitsangana. Je suis comme le phénix qui renaît. Et je pense que la Gen Z, c'est comme le phénix qui renaît aussi de ses cendres. Et ça, c'est quelque chose d'important pour la jeunesse. Rehefa mifira ministère zao nareo a, efa hitanareo daholo zay nisy any namaty akoa tao amintsika tao a, hitantsika daholo zany quel est l'esprit vil et ny zavatra ratsy indrindra tamin'ny humanité a après an'iny, avant an'iny koa, fa entre atsika zay nanao zay solidaire de ny olona namadika tamintsika, hitantsika daholo zay. Donc c'est vraiment, je vous dis hein, si ce projet-là passe, c'est un super projet. C'est un super projet pour la jeunesse, pour la formation de la jeunesse, les futurs dirigeants madio ho an'ny tanindrazana, tsy voavidim-bola. Et moi, j'ai pas envie que ce soit Dani qui va présenter ça. Je veux que ce soit moi. Hein, parce que c'est un projet qu'on a fait avec les copains, avec des gens qui sont éclairés, parce que c'est pas n'importe qui. Et voilà, je veux pas que ce soit quelqu'un d'autre qui va présenter mon projet. Parler, c'est parler, mais en tant qu'on a pas une bonne personne qui à la place du gouvernement qui. Bah écoute, parler, c'est parler comme tu dis, mais parler a fait que tout le monde s'est libéré, a fait que tout le monde soit descendu dans la rue. Parler a fait que les gens se sont battus pour notre révolution qu'on a réussi à faire. Parler a libéré beaucoup de choses. Parler a fait que Andry Rajoelina n'est plus là. Parler a fait que les Ravatomanga ne soient plus là. Il est hors d'état de nuire pour l'instant. Parler a fait qu'on a commencé le travail. Et parler, il faut toujours continuer à parler pour terminer le travail. Et parler, c'est important. Ça, on nous a pas donné la parole pour rien. T'as vu le chien parler, toi? Ou t'as vu le chat parler? Est-ce que t'as vu un orang-outan parler? Si on a donné la parole à l'être humain, c'est pour qu'ils en usent et on abuse. Et aussi qu'ils l'ont fructifié, s'il y arrive. Donc, parler, c'est important. La liberté de parole, c'est très important parce que, tu sais, la parole, même dans la spiritualité, c'est pas comme ça tout simplement. Hein. La parole que tu dis et que tu débites tous les jours, ça devient une réalité. Par la loi de la matérialisation. Et si tu comprends pas ça, c'est que vraiment, je sais pas d'où tu sors et comment tu t'es élevé ou comment tu fonctionnes. Mais en tout cas, tu es complètement à côté de la plaque. Parce que parler, c'est important. Tout ce que vous sortez de votre bouche, c'est important. Même na lazanareo zavatra tenenareo hoe teny-dratsy iny, si j'ai pas fait ça, vous n'aurez jamais été désobéissant. Donc, parler, la parole, c'est important. C'est pas quelque chose hoe anodin. Tsy omenanao fotsiny ohatr'izao io. Il y a des vibrations, il y a des choses qui font que c'est important. Une fille qui va se dire, ouais, je suis moche tous les jours, je peux te dire qu'elle va se trouver moche et des gens aussi vont la trouver laide, même si elle était belle avant. Mais une fille qui, quelconque et quiconque là, qui se dit, ouais, je suis belle tous les jours, elle va gagner de la confiance en elle. C'est prouvé. C'est scientifique. Plus t'es bien dans ta tête, plus t'es bien et plus tu dis des choses bien, plus ça ressort dans ta vie. Donc oui, parler, c'est important. Zany miteny zany a zavatra raha ohatra hoe ny teny nomena antsika voalohany indrindra, ny teny nomena ny olombelona voalohany indrindra, de misy antony zay. Fa tsy ohatra ohatr'izao fotsiny hoe ha nandeha ohatr'izao na nandeha ohatr'izao. Ny teny a de mitondra zavatra be dia be io, ary io teny io a mety mamorona zavatra fizika mihitsiny. Tsy hoe mety fa mamorona zavatra fizika mihitsiny. Ary io teny io tsy hoe teteny foana na ohatr'izany. Fa ny teny a, matoa tsika miteny hoe za miteny anareo foana hoe mitenena. Rehefa misy zavatra tsy tianareo de tenena. Rehefa ana de tenena. Mila mamoaka ny, il faut libérer la parole. Tsy mena antsika, tsy mena olombelona, tsy mena antsika olombelona fotsiny ohatr'izao io. Fa misy hasiny io ary misy ny ina moa ty, misy ny tanjakany. Io resaka teny io. De tsika olombelona sy tsika malagasy afaka miteny foana. Le pouvoir des mots, tout à fait. Afaka miteny foana ny olona andeha hanao la guerre. Ndana mijery ny discours ny zareo. Regardez le discours pendant du roi izy iny Edouard, je sais plus, nanaovany anazy alohan'ny nanaovany guerre tamin'ny Seconde Guerre mondiale. Tsy resiny zareo nefa olona bégayé, olona mibégay, c'est un bec qui a fait le discours du président. Je sais pas si vous avez vu ce film aussi, mais ya misy heriny io teny io. Ary zay mahatonga na miteny anareo foana hoe mitenena. Matoa zany teny lazanareo fa nyteny ratsy, tsy hoe zavatra nataoko fotsiny ohatrao iny. Zahako tsy niteny ratsy mihitsy ny taloha, fa misy antony a matoa ny teny, parce que de toutes les façons tsy afaka manana mihitsy, fa aleo tenenina. Mila désobéissance civile de ahoana moa ny fomba, inona moa ny tena zavatra tsy tatiny olona rehetrarehetra zay? Efa zavatra tsy taty tsony ny zavatra niainantsika tamin'ny fitondran'le Rajoelina reny. Efa zavatra tsy taty tsony, efa namparary ny atsika daholo zany, de il faut parler. Ataontsika ny programme mivory la zay hitady ale salle, de ataontsika ny programme mivory. De toutes les façons, on va le faire et on va être tous ensemble et on va se battre, voilà. Donc ataontsika ny programme mivory, ataontsika daholo zany. De toute façon, il faut passer à une vitesse. Tsika rehetrarehetra reo mbola tsy ana daholo, tsika rehetrarehetra reo a politique daholo. Donc mitenena. Bonjour Ritsa. Mitenena anareo a, tena hoe mitenena foana, mitenena foana, fa io a no nahatonga antsika tonga teto. Za nanomboka ny teny, fa Nirso nanomboka ny teny, ny Ndry nanomboka ny teny, ny copains copine nanomboka ny teny, nanomboka ny real, nanomboka ny c'est pas pour rien que reo vazaha reo a anjara be raha grevy reo a isan'andro reo mimenomenona amy zavatra misy, na io na ty stylo ty raha misy zavatra imenomenonany zareo. Tsika mbola tsy any am'izay niveau zay, fa matoa mena hery ny miteny a, de c'est important io teny io a. Tsy anina, tsy hoe zavatra tsisy dikany io, fa io teny io a manome réalité be de be io, manome matérialisation zavatra be de be koa io. Donc ne négligez pas. Ny olona zay miteny miteniteny fotsiny, niteniteny fotsiny a, niteto ny atomboako za nga za tany Madagasikara, nefa mbola za no niteny a no nampifoan'ny jeunesse rehetrarehetra tany Madagasikara, satria za no niteny, nanomboka niteny a, de niteny koa ny anankiray, de niteny koa ny anankiray, de niteny, de niteny, de nanao effet boule de neige, de tonga amin'ny zavatra petit nytedavitsika mianakavy rehetrarehetra zay tao anatin'ny fotsika, namparany fotsika nanala an'le Andry Rajoelina. Zay mihitsy ny resaka mihitsy ny kia, tena marina zany, marina zany tenendry zany iza. Tena nampiteny-dratsy kirena, tena za tena sady nampiteny-dratsy namparary ny foko, tena hoe namparatra ny foko a reny zavatra nataony Andry Rajoelina reny. Tsisy izany tsy naratra tamin'ireny, ary izany tsy te hanopa reny tamin'ireny, izany tsy te hanopa reny tamin'ireny, te tamin'ireny zavatra ratsy nataony reny, izany tsy narary fo tamin'ireny. Ny andro indray aho mahita ny j'étais au RNS et tout, et za tsy fantako hoe ahoana ty za ty na ahoana ty za ty, fa tsy zay mifantako fotsiny za. Des fois je suis une grosse fouteuse de merde, ça c'est véridique, mais nisy ramatoa zay de nitomany be izy nahitana de tany tao amin'ny RNS tao a, tomany be izy, de ozy hoe misaotra anao Cynthia no miteny. Eritreretinareo hoe tsy hoe ramatoa anina, fa efa izy efa âgé no mandeha mijery anahy, misaotra anahy fa za niteny. Hitanareo zay le herin'ny teny zay, zavatra narary tany amin'ny fony tany nandritry ny firy taona. Je pense qu'elle a dû perdre beaucoup de monde, de nitomany izy nisaotra anahy hoe misaotra anao miteny. De za koa rehefa mahita ny jeunesse, mahita ny jeune Y sy ny jeune X sy ny ana miteny, de faly aho hoe ah, c'est quelque chose d'énorme, satria tsy tokony olona anankiray fotsiny no miteny, fa ny olona rehetrarehetra, tsika rehetrarehetra no tokony hiteny. Donc io miteniteny io a misy effet an'io, aza mampime. Misy zavatra ngeza be io a. Ny zavatra hita zao hoe io za le niteniteny sy nitatatata teto amin'ny Facebook teto a, sy tany amin'ny TikTok tany a, sy tany amin'ny Telegram, sy tany amin'ny Instagram, sy tany amin'ny Discord rehetrarehetra tany a, de nisy vokany. Donc misy hery io teny io. Voilà, donc voilà, fa zay e. Misaotra anareo a nanaraka, misaotra anareo nijery a, misaotra anareo nanome hery a. Resaka concertation nationale koa, je pense que ça ne peut pas durer que une journée a. Concertation nationale zany a, je pense que ça doit durer maximum, minimum 1 à 2 semaines, parce qu'il faut que tout le monde parle. Merci pour les étoiles, Ishan, merci. Il faut que tout le monde parle et il faut que tout le monde libère sa parole. Ny zavatra tsy mety, ny zavatra any no a, za tena hoe tsy hoe ny zavatra, za tena hoe tsy te hanenjika an'io gouvernement io a. Hitanareo hoe tena hoe zany hoe raha zako ny ana de faly ne za e, hoe niala teo le Andry Rajoelina. Fa ny zavatra tadiavinay koa hoe mba ataovy tsara le asa e, mba jereo amizay le vahoaka, fa vahoaka nametraka anao teo a. Ary ny ndana vakio le Prince de Machiavel, de fantatra anao hoe na soriny olona tsy nanaraka ny vahoaka a, soriny olona zay napetraka ny vahoaka ka tsy nanaraka anazy, ahoana nanaovan'ny vahoaka anazy. Et je peux te dire que c'est pas mirobolant, c'est pas glorieux du tout. Et c'est pas moi qui va le, tsy haiko hoe za aloha no miteny anareo a, ny rehetrarehetra mieritreritra hoe: "Ah, kela Cynthia io te hanongam-panjakana matoa iny tena." Non, je suis pas encore à ce stade là fa par contre mahafantatra olona be dia be à ce stade là. Ils sont déjà à ce stade là et ils sont prêts à en découdre. Mais moi, je mange mon popcorn, satria ninona? Satria tsy io na de io resaka hoe fiangonana miditra ao anatin'ny état io fotsiny ara, c'est grave, hein. Ça veut dire que 80% de la population qui est catholique va être lésée. Ça veut dire qu'il y aura une guerre de religion dans notre pays par une volonté politique. Zay reny zavatra fandehana eo e. Misy guerre na religion anatin'ny tanitsika, satria raha Mikaela nametraka ny volonté any hoe miditra ao ny église protestante, c'est ça qui va se passer. Et ny catholique zay en nombre depuis des années, des années, depuis la colonisation ve no asorina oatra fotsiny, tsy asiana hajany mihitsy zany le fivavahana majoritaire ao Madagascar. Et c'est grave, hein. Zay mahatonga ny tsy tokony ampidirina ao anatin'ny fitondrana mihitsiny a ny église. Ça, on n'a pas pour être, c'est ce qu'on a demandé, c'est la séparation des trois pouvoirs déjà, législatif, exécutif et judiciaire, et aussi la séparation de l'église et de l'État, parce que si c'est pas compatible. La gouvernance humaine ne peut pas être gouvernée par la loi divine écrit par des gens depuis des milliers d'années. C'est impossible. Zavatra tsy mety zany, ça va pas correspondre à notre vie. C'est très grave, hein, ce qui est en train de se passer, hein. Je sais pas si vous vous rendez compte hoe isy guerre de religion amin'ny tanitsika zany. Ny finoana zay tokony hoentina ao anatin'ny privé a, lasa dans le sphère privé, lasa sphère publique. C'est écœurant, hein. C'est écœurant ce qui est en train de se passer à Madagascar, hein. C'est pire que les Andry Rajoelina. C'est pire que les Andry Rajoelina. Je peux vous dire, hein. Les Andry Rajoelina, il a pas, il a passé, il est même pas rentré dedans. Je pensais que ce mec-là, il était fait. On sait pas ce qu'on hérite. On sait ce qu'on a perdu, mais on sait pas ce qu'on hérite. Parce que lui, il aurait jamais pensé. Oui, il y a des ça va être sioka mbola mihinany tsy fihinam-piry, mbola nalemy saitsika, mbola alemy saitsika vahoaka malagasy raha mbola reo no mato, raha zay no miditra ao anatin'ny fitondrana. Je peux vous dire, hein, ary ho potiky Madagasikara, tena hoe potika zay hoe misy hoe guerre. Tsy hoe guerre, ce n'est pas qu'une guerre spirituelle, ce sera une guerre physique par une volonté politique à mettre à tout va dans les ministères. Andriamanitra sy Andriamanitra la, alléluia sy alléluia ya, Jesosy, Jesosy ny anina. Ça va mener notre pays à notre perte et c'est cette décision-là, c'est la décision la plus sale qui a été faite depuis. Même Ratsiraka l'a pas fait. Hein, une personne qui s'y connaît pas en politique. Dikan'izany a, j'aurais fait un meilleur président. Tiako tenena am'izany. J'aurais fait un meilleur président. Une personne qui ne s'y connaît pas en politique, ny Michael de tsy mahafantatra politique. No ampitipiditra an'io zavatra io a, io resaka fivavahana io anatin'ny fitondrana. Vitany ho an'ny vitany ao amin'ny Malagasy a, ary eo vao mahita anareo le tsy resaka hoe ady-poko ny andeha amin'io fa ady de religion, guerre de religion. Oui, mais après tout, ces paroles, non, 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 bordel. Tu sais, quand t'as tort, tu sais, des fois, quand on a tort, il faut se taire. C'est débuter des absurdités, surtout, je sais pas, hein. Mais ça me donne même pas envie de te lire. Quand on a tort, on a tort. Tu sais, il faut reconnaître ses torts. Là, je t'ai démontré par A, par X et par Y que la parole est importante. Je t'ai même démontré par des faits historiques, mais toi, t'es même pas capable de comprendre. Et ben, si tu comprends pas, c'est pas mon problème. Tu vois, va faire de la masturbation intellectuelle. Et bah, je pense même pas que c'est intellectuel que tu es en train de faire là. Va te faire de la paluchage, du paluchage autre que ici sur ma page. Parce que c'est, tu vois. Alors, j'ai pas le temps. J'ai pas le temps pour des gens qui n'ont rien fait, qui n'ont fait que ça, tapoter là sur des et se faire l'intéressant et tout ça. Mais je t'ai pas vu sur le terrain, je t'ai pas vu te battre, j'ai pas vu réaliser certaines choses et je t'ai pas vu. En fait, reste muet. Comme la parole, tu étais contre, reste muet, tais-toi. Francis Emile, tais-toi, reste muet dans ce que tu es. Comme ça, on t'entend pas. On n'entend pas aussi ce que tu as à dire. Et vu que la parole n'est pas importante, vas-y, déblatère tes choses dans tes pensées. Et ne nous partage pas. Hein, parce que tu sais, si tu veux débattre sur le fait que les gens qui parlent qu'ici et qui ça, bah, reste muet, mec. C'est-à-dire que le débat ne devrait même pas exister. De tokony tsy hiditra raha roa politika mihitsiny ary tsy tokony ampidirina resaka tsy tokony hiditra mihitsy ny resaka fiangonana ka nahazo aina be ndry eny akia, tout à fait. Il est à profond qui se dirige, c'est pas le colonel. Ah, je peux te dire que, en tout cas, là, voilà, je peux te dire que, en tout cas, il n'a aucune connaissance politique, je crois, et aucune capacité intellectuelle non plus. Donc, je vais continuer. S'il avait la capacité, il serait pas, tu sais, il y aurait pas 5 présidents. Ah, OMG. Donc, je vais continuer. J'en étais où? Parce qu'il y a l'autre là qui est resté dans son... Qui reste muet. Comme ça. Tu peux la fermer. Hein, tu vois, et reste muet là. Reste là. Mangina. Attends, mangina le izy rehefa contre les paroles là, zany a. De applique-le sur toi. Reste muet. Ataovy mangina fotsiny le izy a. Mais ne parle pas parce que c'est l'écriture, ça crée aussi la parole, donc ne parle pas non plus, tu vois. Reste à l'état où t'es. Et viens pas nous importuner, nous qui parlons. Parce que nous, on a déjà vu le résultat. Toi, dans ton mutisme, on n'a pas vu grand-chose que t'as, on n'a pas vu grand-chose que t'as fait. Tu vois? Allez, allez, et Madagascar, hein, c'est. En tout cas, voilà, séparation de l'église, de l'État et tout tralala. Et nous, notre projet, il faut que ce soit nous qui le faisons, et cetera. Et de toutes les façons. Ah là là, ça va être Tiana. C'est que ils sont trop bêtes. Ils s'attaquent à la mauvaise personne. C'est fou, ça. Vous vous attaquez à la mauvaise personne. Mais vous inquiétez pas, hein. Le coup viendra d'ailleurs, ça viendra pas de moi. J'ai juste mangé des pop-corn comme ça, là. Et je vais faire tic-tac. Comme vous avez vu, même le jeune homme là, qui est en Allemagne, je le connais pas du tout. J'ai mis sa vidéo ici. C'est juste pour montrer que tsy zarery no mieritreritra ny ohatr'izay. Tsy zarery a, tsy zarery no manana an'izay objectif a, hoe tsika Malagasy a, mila mitsangana, de mila mirahina, de mila maka ny fitondrantsika ho atsika. Fa tsy ho an'ireo karanareo, teny antsika hoe famehana karana 20. Teneny foana hoe famehana karana 20. Za tsy miteny hoe ny karana rehetrarehetra. Fa za miteny hoe famehana karana 20 reo. Tsy ho an'ireo tsony ny tanintsika fa ho antsika Malagasy. De zay karana te hiaraka amintsika, de miaraka amintsika. On sait très bien que ny sinoa rehefa niditra tao anatin'ny sinoa, je parle de sinoa des années 60 50 tany a, zay niditra tao Madagasikara hiasa sy hanao zavatra, rehefa niditra sy ny s'intègre tsara tamin'ny anatsika izy a, tsy nahilikilitsika fa ndraisika ampiavana. Fa retiny ka tsy miditra ao anatin'le izy mihitsy ne retiny ka taizinareo mbola hita vehivavy karana ary zay fotsiny, satria izy miteny hoe ah, n'attaque pas une communauté, de misy anana de comme les Yas et tout, ça se cache derrière ça. Est-ce que vous avez vu les Akbarali, les Avaroussen ou les Iridje se marier avec une femme malagasy? Je vous pose la question. Fa par contre manota sotany reny hein, za tsy teny hoe zandriniza na zokiniza, mais manota sotan'ny Malagasy kosa de vitany zareo amle azy de tsy manambady azy han. Inona ny zavatra tena hoe zavatra goavana indrindra ho antsika vehivavy malagasy depuis ny arrivée-ny anina, ny arrivée-ny reo colon reo taminy any mbola ao Madagasikara ao? Inona ny fanambadiana? Fa reo tsy anambady mihitsiny, ary ny zareo koa tsy ame an'zanany vavy mihitsiny a anareo. Taisinareo mbola nitakarana vavy ka nanambady gasy, mbola tsy nahita alohany a, mbola tsy nahita za. Mba ameo lesina za hoe iza karana vavy a nanambady gasy. Ils donnent pas leur fille. Fa ny antsika kosa, ny sipakelitsika sotasotany. Ny moa nanomboka tamin'ny fianakaviana ozy sy mampebe anay zay hoe nareo a tsisy mahazo manambady karana, tsy ilaiko misy re miditra am'ireo karana ireo nareo na anankiray ara, ary zay rehetrarehetra mihitsiny tsy miditriditra am'izany hoe c'est véridique hein. Rehefa ohatra hoe misy miditra am'ireny de mezanay. Donc voilà, satria tsy taizinareo mbola hoe io communauté io hoe andeha si on va critiquer, andeha anambady hoe sipa gasy zany, hoe ny tsipa, non, le vehivavy gasy, vehivavy karana andeha anambady lehilahy gasy. Efa nahita ve nareo? Moi je veux savoir. De meo anah hoe ny sarin'le couple, de eo izy ke angina. Raha tsy hoe raha ohatra hoe nanambady ara de reo nihenitra zareo. Donc tsy hoe ana fa za koa tsy hanenjika, fa za koa tsy manenjika communauté. Comme je disais, j'ai pas envie, c'est pas mon but. Moi, c'est les 20 familles là. Raha ohatra hoe je suis sûre que hoe raha karana lambda tsy de manan-karena sy ny tany, de voilà. Ma montation, envoie-moi le dossier, s'il te plaît, John Léo. Tu vois, tu peux m'envoyer le dossier déjà par rapport au dossier Montassou et tout, et comment les Vazaha se sont appropriés encore la richesse des Malagasy. C'est pas encore nous les Malagasy, à 80%, eh, 80% des entreprises, eh, des grosses entreprises sont Karana, sont Vazaha. Parce que Karana veut dire Vazaha. Voilà. Bon, très bonne journée, bon courage. Mahereza daholo nareo hein. Le combat continue. Et on est là, on est là, on est debout. On va tenir jusqu'au bout, jusqu'à ce que notre combat, ny zavatra andedavitsika hoe la souveraineté du peuple malagasy. Jusqu'à ce que le peuple malagasy devient souverain, le combat continue. Zay atahin'Andriamanitra, tahiny razana, tahiny Zanahary, tahiny fanahy, tahiny fanany rano sy ny tany, ny rivotra ary ny masoandro. Tahiny fanahin'ny volana, ny kintana, tahiny fanahin'ny. Razambe, satria de mifitahiny fanahiny sept planètes que ça s'aligne correctement. De aussi tahiny fanahiny tenanareo, satria nareo no mpanjaka ny tenanareo, vous êtes souverain. Je n'ai pas par contre les Gen Z manana. Bah, demande à la Gen Z de m'envoyer, s'il te plaît, le dossier. Je vais le faire. Je suis prête. Allez, allez. Bon, tu sais, tellement tu m'as fatigué que je vais te bannir. Allez, reste, reste dans ton mutisme. Non, je vais t'aider à te taire. Allez, comme je vous ai dit, hein, Nena, pourquoi parler, nanani? Moi, je préfère qu'il reste dans son mutisme. J'ai pas le temps, tu sais, j'ai beaucoup de choses à faire et tout, et j'ai pas le temps à débattre sur des choses futiles qui n'ont jamais rien apporté à qui que ce soit ou à quoi que ce soit. Raha mbola hitsotra hitsosa tsika, tsy mitrosa vola tsika ne, tsika ne manam-bola e. Reo no tokony hitrosa amitsika, fa tsy tsika mihitsy no tokony hitrosa aminy. De toutes les façons, il faut faire des efforts nationaux. Nous sommes en guerre contre la pauvreté. Est-ce que je vous ai dit ou pas? Allez, mandeha ary voky indreny ty. En plus, ça fait longtemps comme bah non, bla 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 bla, j'ai fait sortir quelqu'un. J'ai réussi à dégager ton président Rajoel. Est-ce que t'as pas compris ce que j'étais en train de dire là? Mon blabla là a fait que ton président, il a dégagé. Qu'est-ce que t'as pas compris dans ça? Combat non blabla, guerrière, nanana. De toute façon, il y a des gens, tu sais, ils sont pas capables de reconnaître le génie quand ils sont devant parce qu'ils sont tellement débiles. Tsy manana an'izay capacité zay hitsangana sy hampiakatra. Salut fa Grèce, taiza foana ndry za ki teto foana ny compte Shadowban fa arao. Je vous invite à me suivre, je vous invite à partager la vidéo, je vous invite à me donner de la force. Et bien sûr, on va se donner de la force parce que je suis pas, tu sais, rehefa za tsy mangataka force any aminareo zay de tsy maintsy mamerina an'izay d'une autre façon, de toutes les façons que je peux. Fa atsika mifamehery foana. Tsy mila fond FMI, tsy mila. Tsika manam-bola, tsika manan-karena, reo FMI reo, Banque mondiale reo matoa forcé any Jirama fotsiny ary. Zao fotsiny e. Manina amy BMI forcé hoe ny Jirama tsy maintsy hoe any amindry le Irije sy ndry le Avarosena foana no hanina, de maninona koa ny orientation présidentielle any? Pourquoi? Parce que ils ont besoin de nous. C'est pas nous qui avons besoin d'eux, c'est eux qui ont besoin de nous. Ce sont des marchés à milliards zany. Ouais, ils vendent à perte, même si ouais milazana fa vente à perte sy ny tany, fa raha tena jerena, raha tsika manana ny autonomie sy autosuffisance énergétique, je peux vous dire que reo vazaha reo tsy afaka mananina antsika tsony, tsy afaka mikitikitika atsika. Raha ohatra ny autoroute tsika sy ny lalana rehetrarehetra ao Madagascar, ce sont les artères de Madagascar. Pourquoi ils font tout pour que ça bouge pas? Parce qu'il y a une raison, tadidinareo hoe zany teny hoe ny Éparses, tadidinareo hoe zany teny hoe Éparses Mozambique, hoe raha tsika no micontrôler ny circulation anatiny io amina milliard miditra amin'ny postique. Et pourquoi ne pas penser à faire une marine? Est-ce qu'il y a un ministre de la marine? OMG. Je veux pas rigoler, mais on est une île, bordel. Pourquoi on n'a pas pensé aux échanges même? Ny zavatra sarotra be de hitanareo hoe na hatreo hatrany Tamatave zany de ho any Manakara de tsy maintsy mandeha, tsy maintsy mitransporter le fuel zany ohatra zao hoe le marchandise amin'ny route. Et pourtant on est une île. Les grandes villes là, any amin'ny sisiny daholy, misy ana rery afa tsy Tananarivo. Les grands centres névralgiques, c'est sur les côtes. Pourquoi on n'a pas développé notre voie maritime? Pas besoin d'argent, hein. Faut juste manao lakana sy manao hanina rehetrarehetra. Mitsika manana foko mahay manao lakana sy mahay manao sambo. Pourquoi ne pas développer ça? Olona ty ny olona. En fait, j'ai parlé avec un copain et tout, j'ai dit: ah, mais c'est vrai aussi, hein. J'en ai parlé, mais j'étais pas parti au fond des choses parce que je pensais que c'était logique, fa tsy logique ao Madagascar satria tsisy an'izany. Madatrel ny forcé marina ny vahoaka tsy ampiasan'ny voie maritime intsony. On a le canal de Pangalane, on a le canal de Mozambique. On devrait avoir de l'argent, ça rentre pas dans les caisses de l'État, ça rentre pas ny anina ny étranger daholo miprofiter ny arenatsika malagasy, de tsika c'est rien, il y a rien, il y a que dalle. J'y ai pensé, hein, à la marine, mais on n'a pas de marine, on n'a pas si, on peut pas récupérer, justement. Si on peut pas récupérer, il faut développer. Na resaka fotsiny hoe tiako tenena hoe développer, hitanareo hoe sambo zany a transporter ny fuel de Tamatave jusqu'à Manakara, jusque dans le sud de Madagascar, de miodina makary amin'ny miodina makany amin'ny any. Ça c'est pas tsy payena vola io satria ça nous appartient. De miodina makany miakatra makany, miodina makany amin'ny ouest any jusqu'au canal de Mozambique jusqu'à dans le nord du pays, nord-ouest et tout ça. Si on fait ça, on n'aurait pas de soucis. Ni marchandises rehetra, ça va se développer autour de nous, autour de notre île. On nous a empêché de faire ça avec Matatrel. Maintenant, il y a de quoi se développer. On peut récupérer, si on développe d'ici 4-5 ans notre voie maritime et tout le tralala. D'ailleurs, ministre de la Pêche, oui, je sais qu'il est ministre que de la Pêche, mais peut-être, tonton, faudrait que tu développes ça et tu développes ce projet-là. Tu vois? Tonton Jaco, je parle. Donc, il faudrait développer ça aussi. Il faut regarder. Raha ohatra zay a ny eritreretina hoe développer-na, eritreretinareo hoe circulation de marchandises autour. Tsy lany, tsy mijaly intsony zany amin'ny ville, grande ville alohany. Na amin'ny resaka électricité, raha ohatra hoe circulation hoe ny fuel ary Tamatave zany manamboatra fuel tsika, manamboatra gasoil, tout ça. Ça descend dans le sud, etc. Ça tourne, ça va dans le nord, ça va ci, ça va approvisionner ça par voie maritime. Je peux vous dire que ça va faire développer. Bientôt, on aura tout, ce sera comme ici en France, on aura des bateaux partout. Ou même peut-être des bateaux de plaisir, ou même des bateaux de ci, ou même des bateaux de ça. Mais nous sommes une île, il faudrait que ça se développe, il n'y en a pas. Si c'est en Madagascar. J'ai pensé, et réel, ça apportera de l'argent aussi. Ça, c'est moi, mes marchés ho an'ny vahoaka kely malagasy, no mbola mes marchés amin'ny anona koa. Et ça, il n'y a pas besoin d'argent, hein. Il n'y a pas de tsy mila vola anaovana an'le izy, hein. C'est ça de la route, de la route maritime. Je dis ça, je dis rien. Je pose ça là. Ça y est, tsy resaka hoe voariana fotsiny, il faut, je me dis, tena mampalahelo mihitsy tsika malagasy, hein. Mieritreritra hoe tsisy vola nefa raha ohatra tsika hoe miréguler amin'izay ny resaka ao anatin'ny canal de Mozambique amin'izay ary jerena amin'izay ary iny. Régulena amin'izay hoe tsy hanina, récupérena ny éparses à base de 900 à 900 milliards ny mandeha miodikodina eo isan'andro. De ahoana? Ho an'iza le vola, ho an'ny vazaha sa ho antsika? On n'a pas besoin. Je vous ai dit qu'on n'avait pas besoin. Une population antsika, on n'est pas nombreux. On est 30 000. Une population aty andafy 82 millions. Nous, c'est 30 millions. Normalement, tsisy hoe ahantra zany na de reo apatride reo a, raha hoe intégrena amin'ny fianaka, amin'ny olona tsy manana taratasy, tena hoe mampalahelo anahy le olona tsy manana taratasy, tokony hoe jerena akaiky io a. Olona tsy manana taratasy mipetraka teo Madagasikara hatramin'izay. Mahantra kely, mampalahelo, tsy hanana satria tsy manana taratasy izy de tsy afaka miasa. Ny olona ohatr'ireny zany a, mila omena statut amin'izay. Donc voilà, moi j'ai beaucoup de ndriky tokony président de la République. Effectivement, en plus j'ai fait déjà mon projet. Za ka efa nanomboka amy projet, ny olona rehetrarehetra mieritreritra anazy. Za efa firy taona zay nieritreritra hoe raha za mitondra Madagasikara, de ohatran'ny anaovako anazy, de ohatran'ny anaovako anazy, de ohatran'ny anaovako anazy, de ohatran'ny anaovako anazy, de ohatran'ny anaovako anazy. Et j'écris de tous les jours, j'écris dans mon projet. Moi, il faudrait que je fasse étudier ça par des économistes, si c'est réalisable ou pas, mais je pense que c'est réalisable, je le pense. Et voilà, toutes ces choses là quoi. Tsy eritreretinareo hoe androso hoe Madagasikara raha ohatra zay ny fomba fitondrana le izy, ary fomba fisainantsika mba mivelatra, de tsika Malagasy any no midomine any raha marché maritime, tsy midomine any voie maritime atsika. C'est énorme, hein? C'est quelque chose de on peut développer aussi ceux qui sont en interne. Quand les artères du pays tournent, tout tourne. C'est même la science le dit. Rehefa nareo no rehefa bouché ny artère-nareo, de tsy miaina nareo, nefa rehefa nareo no tsy bouché io, de vous vivez bien quoi. Voilà. Bon, je vais vous laisser. Très bonne journée daholo a, bisous be daholo a. Zay fa le combat continue.